Mankasitraka anao miaraka aminay ato anatin'ny fandarana miara-manonja amin'ity fotoana manokana ity fotoana izay efa mahazatra anao anarana zany fandarana miara-manonja izany iresahana raharam-pirenena ary loha hevitra maromaro toy ny mahazatra no arosantsika menakavy ato anatin'ity fandarana miara-manonja ity. Mazava loatra fa eo ireo mpisehatra hitondra ny fanazavana sy ny fanehoan-kevitra maro samihafa amin'ireo loha hevitra sy ny zava-misy iainantsika eto Madagasikara sy iainantsika malagasy ankehitriny. Manoloana izay indrindra ny sehatra eto voalohany dia ny solombavambahoaka Alain Ratsimazafy. Izy dia tsy vinatsy amintsika intsony satria solombavambahoaka nivony teko Madagasikara izy voafita ao amin'ny distrikany Tsimondrano. Maro ny zavatra horesahana andriamato solombavambahoaka izay ho velabelarina eto araka ny nambara teo fa hitarehantsika azy aloha dia mentsika sehatra aloha ny ankizy madinika, ny zanatsika, ny zandritsika izay nanala ny CPE dia efa mifaly moa izy iny menanao vetrany ary fitarehana ny resaka aloha hidirantsika amin'ny votoatiny. Ia dia faly miarabanao Andriamatorina miara-manolotra ity fandarana ity. Manantitra ihany koa ny arahaba ho an'ny vahoaka malagasy izay manaraka ny fandarana na ny eto toerana ny any ivelany. Ary indrindra kopakopa-tanana ho antsika ato anatin'izany distrikana Antananarivo Tsimondrano izany. Ety am-piandohana dia araiky ny efa nambara teo dia nivaly tamin'ny asabotsy sy lahady lasa teo tokoa ny fanadinana mpanjakana zany voalohany ho an'ireo kilongatsika izay nanala ny fanadinana CPE. Maro amin'izy ireo moa no afaka somatsara tamin'izany fanadinam-panjakana zany ka etona no hitondrana ny araba ho anareo kilonga rehetra izay afa-panadinana tamin'iny CPE izay natrehana tamin'iny herinandro lasa teo iny. Arabaina manokana ihany koa ny ray aman-dreny satria dia ianareo no anisan'ny nanampy an'ireny zaza ireny teo amin'ny fanaraha-maso isan-karazany ary indrindrindrindra isika mpampianatra izay tsy mikely soroka napitan'izany fahaizana zany ho an'ireo taranakitsika ireo dia hiantitra terina ny fakasitrahana sy ny araba manokana ho anareo rehetra izay voakasika izany. Efa anambara ihany koa moa zany ny eo anivon'ny UNICEF fatao anatin'ny herinandro mahery zay no anambarany mahakasika amin'ny hoe ny lenta ny fampianarana mihitsy eto Madagasikara izay ahitana lesoko zany satria ao ny maro ny ankizy no mialan-daharana an-tsekoly, ao ihany koa ny hoe maro ny tsy miditra an-tsekoly mihitsy any amin'ireny fanabeazana fototra ireny noho ny fahasahiranana eo ny fanadinana CPE tamin'ity azadina manerana Madagasikara. Fa arakaraky ny fandaram-pianarana izay vitan'ireo mpianatra ireo any amin'ny faritra tsirairay ny lazadina atao zany hoe nampifanarahana fotsiny amin'ny zava-misy lazadina izay nomena nireo mpianatra ireo. Ary faraparany teo raha ny tany am-pianarana tany entsiketsika be. Izay indrindra mantsy. Ny pôlazy tsy maintsy aloha any amin'ny privé sy ny sisa dia nanahirana. Izay zany no ahitantsika taratra amin'izao fotoana izao hoe somary latsaka ambany ny fametrahana zany lentany fampianarana zany eto Madagasikara. Rehefa natao moa zany teto amin'ny miara-manonja tamin'ny herinandro ary anisan'ny lazan'izany ny tena hoe tokony hojerena manokana ny fampiakarana ny fahaiza-manao n'ireo mpampianatra indrindra ireo mpampianatra firamina satria taloha tokoa mantsy dia nisy mihitsy ny fampiofanana natao zany ho andreny mpampianatra ireny. Ankehitriny dia ohatry ny adinodino zay asana taitra tamin'izay ny eo anivon'ny ministera ny fanabeazana fa nahitako tamin'ny hainao manjery ny filazany ny sekretera generaly eo anivon'ny ministera ny fanabeazana fa hoe hisy fiofanana ho an'ireo mpampianatra firamina ireo izay ho karakaray ny ministera. Ny somary nahavariana fotsiny dia ny hoe anao fiofanana eny fotony ry zareo ary ho an'ireo faritra izay mety tsy ho tratra ozy dia atao ampitain-davitra eo amin'ilay ampitain-davitra zany no tiako resahana. Fantatsika tsara moa teo anivon'ny antenimieram-pirenena fa nisy zany hoe fivoriana natao ampitain-davitra zany. Ny olana ny sedraina nge dia tsara ihany ny fampizarana an'izany. Fa tsy hoe ny solombavambahoaka no mety malaina ny anatrika an'ilay fivoriana eny fa na dia ny ampitain-davitra ary fa ny olana dia ny tsy fahazakany ilay connexion mihitsy eto amintsika. Resaka teknika zany. Ka raha ho an'reto mpampianatra firamina reto fanontaniana vitsivitsy no apetraka hoe
manahoana ny tanjaky ny connexion any amin'ireny faritra tsiray aby reny ray zay faharoa ahoana ihany koa ny fitaovana ahafahany manao an'izany satria ho an'ny solombavam-baoaka raiky amin'ny 50 amin'ny 100 ary rehefa nomena ny fitaovana dia toy ny tablety zany a dia mbola nanana olana goavana manoloana an'izay connexion zay a satria tsy matanjaka ny connexion ka hitanao amin'izany na manarina fa ohatrin'ny fampanantenana pokaty ve sanatry ny vava ny zavatra ataon'ny ministera fa hitako hoe zavatra tsy mitombona dia miangatahana re tompoko a aleo mba zavatra na hoe tetikasa zay hita fa azo tanterahana no resahana fa tsy hoe rebrebena amina anton-javatra maro samihafa ohatran'izany lay malagasy ka enareo ihany ane no ifitoeran'io rehefa avy hoe zay le hoe ny tenin'ny tsatobe ozy izy a dia matahotra ny iverenan'izany teny zany ka aleo mitandrina ihany tsika amin'ireny a zavatra kit scolaire tamin'ny fotoana nitondran'ny président Marc Ravalomanana zany ary le kit scolaire io a tena hoe tonga hatrany amin'ny fokotany hatrany amin'ny lavitra rehetra any a samy nahazo an'izay fitaovana izay ary tamin'izany fotoana zany mbola ndresaka UNICEF mantsitsika ny UNICEF anisany tena hoe partenaire ngeza be tao anatin'ny kit scolaire zao nefa ny UNICEF zay partenaire ngeza be tamin'ireny fotoan'ireny no miteny hoe latsaka ambany ny lentan'ny fampianarana eto Madagasikara ary le kit scolaire aloha tsisy tsony zany tadiorina dikan'izay zany raha hoe ataontsika amin'ny banky-tokana dia lasa ny tany aloha zany tamin'ny fotoana nitondran'ny président Ravalomanana ireny na resy lahatra ny mpamatsy vola ny zavatra hoe natolotra sy ny sisa fa ny ankehitriny zany a matory eo mpamatsy vola ireo somary mitazana ary mitsikera ary no ataony ankehitriny dia ataontsika hoe tsy arakaraky ny tena filan'le vahoaka zany no zava-misy amin'izao fotoana zao amin'izay resaka fampianaran'izay fa kely anao na manarina amin'izay zavatra zay a tamin'ny andron'ny président Ravalomanana dia tsaroantsika tsara fa tafiakatra 2.9 ny tahany ankizy niditra an-tsekoly ary mamaim-poana ny fidirana teny amin'ny sekoly fanabeazana fototra le tabler reny hitako mbola misy manao ny tabler mbola misy amin'izao fotoana zao tamin'ity nefa dia hitantsika tsara fa nahatratra 5.3 ny alan-daharana fotsiny ary tafiakatra hatrany amin'ny 5.3 tsy tafiditra an-tsekoly retrereto amin'izay a zany elanelany zany ny fizarana kit scolaire araka ny resahanao teo a dia tena nahazo avokoa ny mpianatra rehetra manerana nosy fa amin'izao fotoana zao a anaovana raha tsy ny amin'ny fomba fiteny anaovana parady fotsiny amina faritra anankiray ilay fizarana dia rehetrarehetra izany ny olana eto amin'ny tany sy ny firenena lasa anaovana fisehosehoana fotsiny ny zavatra atao fa tsy tena hoe inona ilay mahasoa an'ilay vahoaka malagasy inona raha misehitra ny fampianarana ahoana ny tena ahazahoana fampianarana tena manana ny lentany eto amintsika fa toa sarotsary mpampianarana indraindray satria ireo mpampianatra firamoreo ny ataony ahoana ara moa ny ampianatra ny zanakitsika nefa izy ary ao anatin'ny aonanana tsy ampy ny oeti-manana hiatrehana n'izany hoe fanabeazana zany fasiaranana maro miandry azy nefa fampianaran-janaka no andrasantsika amin'ireo olona reo ka sarotra ihany na hitantsika vokatra raha toy ny fanjakana ka anao ambany-javatra amin'ity sehitra ny fanabeazana ity tsy ny mpianatra ihany fa ireto mpampianatra reto ihany koa dia anisany tokony hojerena manokana ny momba azy ireo ya amin'itoy ihany moa ny resantsika eto amin'ny miara-manontsy satria izany zavatra rehetra zany iainantsika eto Madagasikara daholo fa miresaka fampianarana sika ny ankizy madinika vao resaka fa raha ny fampianarana ambony grevetsy grevery dia lasa misy fandratra nefa rany rehefa jerenao le izy dia resabola dia mipetraka fotsiny fantaneny maninona moa raha aloha ara-potoana ny volan'le mpianatra sy ny sisa dia tsy tokony isy zany rehetrarehetra zany zao Tomasina hoe grevy ny tany majanga ireny efa nafahampahana sy ny rehetrarehetra dia nareo solombavam-bahoaka solotena ny vahoaka ao anatin'izany rehetrarehetra zany ahoana ny fahitanareo an'izany izy ity ve zany isaky ny taom-pianarana izao dia iverimberina foana zany ny zavatra ohatran'izany ahoana ny fahitanareo an'izay tena anisan'ny mahavariana tokoa ny fihetsika ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao satria araka ny resahanao teo dia lasa iaina anaty grevy na fitondrana banderolina foana ve zany ny sehatra misy eto amintsika
zay ny fitondram-panjakana vao anao ny asa tandrify azy raha tsy risakytsika tany Tomasina tokoa ne efa nisy hetsika nataon'ny mpianatra ny afara tamin'ny tifidanitra ka nahafaty olole tany ny faritra atsimo ange Tuiliary efa nisy ihany koa ny grevy mpianatra zay nahafatesana olona ihany koa zany zavatra any amin'izao fotoan'izao araka namafisinao tony any Majanga sy Tamatave moa zany ankehitriny ho an'ireo mpandraharaha eo anivon'ny université dia tsy mitsahatra manao an'izay grevy zay ary tena entitra izy ireo amin'ny hoe indrindra ho an'ny Tamatave amin'izao fotoan'izao ny hoe tsy andeha ny fanadinana baccalauréat raha sanatria ka tsy mamaly an'izao fangatahana zao ny fitondram-panjakana mahavariana dia zao ny hoe ny teti-bola angamba ny teti-bola zay mandalo ny anivon'ny anteny mera-pirenena dia mazava ho azy moa misy any eo anivon'ny mpanoana ny fitondrana ny maronisy ny anivon'izany anteny mera-pirenena zany tsy nisy teti-bola mpanjakana teny ka tsy lany zany hoe lany teny anivon'izany andrim-panjakana zany ny teti-bola ho an'ny ministeran'ny fanabeazana ho an'ny ministeran'ny fampianarana ambony maninona ny tsy alolo endamin'ny teandeha zay le azo resahana hoe tsy fahaiza mitantana satria volan'izay dia ny tamin'ny karama ny hoe zavatra efa tompontsoa efa azon'le olona zao dia hosotominao indray ohatrany mahita zay hoe sao dia misy olona any ambadimbadika any miny mamorona an'izay na hoe micrée an'izay lafy ny korotan'izay fa zavatra tsy fanao zany zavatra efa nisitrahan'olona zany dia tokony manaraka fotsiny an'izay ilay mpitantana aty ariana fa rehefa misy zavatra mantsy ohatry hoe mpanohatra ihany ao ambadikio raha vao misy gré dia mpanohatra sy ohatran'izay dia eo nao anamafy azy hoe ny azoko ambara angamba amin'izay dia hoe lasa misy resaka politika ny azoko ambara amin'izay ngamba dia zao ny hoe ny mpanohatra dia mipetraka mazava tsara ety anivon'ny fanoherana amin'izao fotoan'izao tsy mitantana kory ny anivon'ireny tsapan-draharaha isatsokajandrena ka oza hoe diso any angamba ny fiheverana an'izay le hoe ny mpanohatra zay fa rehefa diso ihany sa hoe tena diso zay satria ny tsy fahaizanareo mitantana aza ilika ty anivon'ny mpanohatra efa anareo daholo zao ny ao amin'ny sehitry ny fitondrana na ty anivon'ny andrim-panjakana zany anivon'ny mpanatanteraka isatsokajany zany lalàna zareo maronisa zareo maronisa amin'ny sehitra rehetra ka raha misy ny tsy fambiazana dia nareo mihitsy zany no tsy mahay mitantana an'ity firenena ity amito ihany moa ny fandarantsika miara-manonja amin'izao fotoana zao ary fantatra nareo fa tena manaraka tsara mihitsy anyity fandarana ity satria ny fiainantsika no resahany eto ary ao anatin'izany rehetrarehetra zany no mampametra-panontaniana ndray solombavam-baoaka hoe ahoana mihitsy zany no tena ho avin'ity fireneny ity raha izao no fandehanan-javatra satria nasehatra isan-karazany mihitsy ankehitriny tsy misy zay tsy mikaikaika ary eo ny vidim-piainana miakatra ny aretina ny faratsin-dalana sinsisa lalana to ratsy be mihitsy nyle makany Tomasina eo indrindratsika solom-bava-maoka nareo ahoana ny fahitanareo azy amin'ny mba mandondona ihany sa dia ao atsimbazaha zao sa ahoana fipetraka efa ary ihany koa ny fametrahana ny fanamariana amin'ny fitantanany zao fitondran'izao ny firenena fantatsika ary hitantsika amin'ny ainao manjery ny faratsy ny lalana amin'ny faritry Tomasina iny efa misy dobo mihitsy ara amin'ny faritra sasany amin'iny route nationale numéro 2 iny ny zavatra mahavariana nefa dia nisy faritra hafa toy ny hoe ny RN 44 ny RN 5A Ambilobe Voemara sy ny sisy ireny dia efa nisy ny fikojakodrany fantatsika tsara nefa zany lalana route nationale numéro 2 zany fa ao zany ny atao hoe capitale économique atsika satria miainga ao avokoa ny entana rehetra zay ampidinana ny eto andrenivohitra ohatra na amin'ireo faritra samihafa eto Madagasikara satria ny amin'ny mahaporo ny Tamatave izay Tomasina azy moa zany dia hoe ao avokoa ny miantsona ny sambo ao re conteneur zay mitondra ny entana rehetra avy any ivelany ahafahana manodina ireo
orinasa eto amintsika satria miakina amin'ireny entana avy any Tamatavy ireny koa ny akora indraindray izay ampiasaina ahodina amin'ireny orinasa izay mamelona ireo olona maro eto amintsika izay miasa amin'ny orinasa isantsokaziny. Ny mahavariana dia ny hoe ny filazana tompony andraikitra ambony eo anivon'ny ministera ny hoe tsy zakany teti-bolam-panjakana ny fanamboaran-dalana eto amintsika fa mbola hitady mpamatsy volontsika anamboarana an'ireny lalana ireny. Ka ahoana amin'ny fer izay alaina amin'ny isako matokasanteny amin'ny station dia misy akana dia tsy ampy ahoana hoe zany fikojakojana lalana zany raha ny route nationale numéro 2 no resahana tsy hoe ange voanao lalana vaovao tsika fa lalana efa misy io zany hoe fikojakojana no andrasana ka itsika efa manana ny fer moa filaza azy teo aloha efa misy ny fandraisana anjara amin'ny tsirairay izay mividy solika ary reny vola azo amin'ny apahany amin'ny vidy solika reny no afahana ikojakoja ny lalana ka variana ihany nakaiza avokoa zany reny volo reny. Raha ohatra ka tsy ampy reny volo reny tsy tokony atao lara-pahamehana ve satria avokavoko ny fampandrosoana ny firenena zany avy any lalana izay avy any Tamatavy zany satria raha mahitsitsika amin'ireo zavatra mahamaika ny fanjakana amin'izao fotoana izao sy andaniana vola be raha tsy teny ohatra ny kianja amin'ny Barea 77 millions de dollars nge ny vola atokan'ny fanjakana anatanteraha amin'ny tanany foto-drafitrasa anankiray io raha iresakitsika mahakasika ny Tanamasoandro 600 millions de dollars nge ny vola everina fa hanaovana an'izany tetikasa Tanamasoandro zany izay milaza ny fitondrana fa atomboka zany tetikasa zany amin'izao fotoana izao. Raha ilazitsika mahakasika ny hoe plan Marshall 1043 milliards ariary nge no nitapahana tao anivon'ny teti-bolam-panjakana taona 2024 ahafahana mamita an'izany plan Marshall zany maizao anaty zany nefa hitatsika fa mbola maro ireo tetikasa izay voalaza ao anatin'izany plan Marshall zany motsy tanteraka raha tsy teny fotsiny ny atao Tsimondrano nampanantenaina ao anatin'izany plan Marshall zany nge ny flyover na ny lalana miantona izay hitatsika hoe everina ho apetraka etsy amin'ny faritra Nosy Zato sy Andotam-penaka iny dia hitatsika amin'izany fa maro ny to lasa nazary lasa fampanantenana ho an'ny vahoaka malagasy fa ilay fanatanterahana izay andrasan'ny vahoaka ary indrindra ny fijerenany amin'ny lafiny ara-tsosialy ireo vahoaka ireo satria fantatsika ny zavatra misy amin'izao fotoana izao mbola misy namana moa sombam-bahoaka rehefa avy eo tena hiresaka an'izay lafiny ara-tsosialy mponina izay fa izay no atao hoe tsetratsetsatsiaritra amin'izao fotoana izao ny fanaovana tsinotsinona mihitsy an'ireny asa izay tokony ho tanterahana eto amin'ny tany sy ny firenena ireny dia anisan'ny zava-dehibe izay le hoe tokony fanatanterahana ny lalana fanamboaran-dalana amin'ny fikojakojana ny lalana amin'iny lalana makany Tamatavy iny. Efa eto ihany koa moa ny namana faniry amin'izao fotoana izao fantatsika moa fa hifandimbiasana ny toerana eto amin'ity plateau ty ka dia sady ametaka ny kopakopa-tanana ho antsika vahoaka izay nanaraka ny fandaharana satria hifandimbiasana araka ny resahana teo ny fandraisana ny micro eto dia efa eo ny namana faniry miarabanao faniry tonga eto amin'ny fandarana miara-manonja indray amin'ity maraimbo avao ity. Député Alain Ratsimazafy dia misaotra betsaka amin'izay fanomezana fitenenana izay isorana ihany koa Rina Arabe Mananjara nanokatra izany fandaharantsika izany mbola eo ihany aloha député vetivety satria mbola misy zavatra kely hotoyan'izay lalan'izay horesahantsika eto député zany alohan'ny andraisantsika ny solombavambahoaka ny Madagasikara voavidy tao avaradrano izay tsy mifanalavitra aminao ihany fa akaiky eo dia ny solombavambahoaka ny Madagasikara Géry Randriambolaina zany horaisitsika eo izy rehefa avy eo zany fa nazany aloha zany
anaovana kopakopa-tanana député Alain zany reo namana marobe izay manaraka ny miara-manonjy amin'izao fotoana izao zany, ny any Lyon any a, ny any Marseille, ny any Canada lavitra de lavitra mandray antsika zany a, ny any Chine, ny any Bahreïn, Arabie Saoudite mandefa ny fiarabana ho antsika amin'izao fotoana izao zany. Ny any Dego tena mangataka mafy, zay tena manaraka fa mba omeo kokoa zay a de mena kokoa ianareo. Ny any Majanga, ny any Atsimonosy iny na de eo ara le olana ho resantsika ny kere rehefa avy eo député Alain Ratsimazafy sy ireo faritra maro indrindra ny eto Antananarivo nanana toerana analeny tena komaly a de nandalo kely tao Anosy Zato Atsinanana tao, ny Anosy Zato Andrefana moa zany a iny a de anareo any Atsimondrano iny, fa ny Anosy Zato Atsinanana de Antananarivo renivohitra de nandalo kely ny tsena tao. Fa na de tao anaty kaskety sy kasibosy ara de fantatry ny maro ihany hoe iny faniry iny ay tena be piaino atsika ho Anosy Zato Atsinananao de anaovana kopakopa-tanana ho atsika ho Anosy Zato Atsinananao ny ekipa rehetra ery Ambomanga kely ery eny Avaradrano ny akaikinay sy ry député Jery Andriambolaina any ny eny Lasoro tamin'ny fandalovana zay ny faran'ny herinandro teo de nisy ny dinika ny fanaovana na ny atrikasa tato anatin'ny faritra Analamanga ho an'ireo mpiatroka ny antokotiko Madagasikara dia nifankahita tamin'ireo namana marobe teny satria dia nitsirika kely teny rehefa vita ny miara-manonja dia marobe ireo nandefa hafatra tamintsika zany hoe mba anaovy kokoa fa tena manaraka anareo zay ary mieno dia sady arabaina zany na vita didy lehibe nandray zany ny distrika Navaradrano ny commune Lasora ao anatin'ilay fitantanana ny antoko moa zany sy ireo mpitarika zany ny birao politika sy ireo solombava-bahoaka zany dia ny fanamarina samihafa hitanay eo anatin'ny commentaire zay alefantsika ny amin'ny hoe somary tapatapaka kely izy manana olana eo amin'ny lafin'ny connexion zany tsika fa tsy avy aty amin'ny technicientsika mihitsy zany fa eo amin'ny lafin'ny connexion somary ratsiratsy kely zany ny fandraisantsika azy fa na izany na tsy zany ny avy aty amin'ny technicien indray zany zay mampita ny sary sy ny feo zany na ny YouTube na ny FB dia efa manao ny ezaka samihafa reo technicientsika ary hitatsika amin'ny endriky ny plateau zany hitatsika ihany koa amin'ny endriky ny sary rehetra zay andraisantsika azy satria dia tsy maintsy ataontsika fiteny tanora aprevena amilay ianareo amin'ny fandraisana ny miara-manonja amin'izao fotoana zao amin'ity alatsinainy 12 volana Jolay ity. Omaly ihany koa ny baolina namarana azy dia lasa ny Italie zany ny Euro 2021 ary ny Copa America dia lasa ny Argentine manoloana ny Brésil. Ny somary napalahelo kely fotsiny ny député Alain zany ho an'ny omaly ny fiaona ny Angleterre sy Italie dia rainorainy baolina fa teo amin'ny tir au but zany dia somary nisy nandoro fiangonana pilalao telo zany ho an'ny Angleterre fa somary mampalahelo dia tratrana propos-na rasisme zany izy telo mirahalahy dia Rashford, Isako dia Saka zany zay mpilalao somary maka loko na volokoditra maintimainty zany ho an'ny Anglisy zay efa nanomana zavatra be da be mihitsy ho lasan'ny tompom-baolina iny Euro 2021 iny kanefa moa baolina boribory. Ny Italie koa zay efa nanao ny ezaka mafy satria nanao ny parcours sans faute ny italiana zany tena hatrany hatrany tao anatin'izay lalao zay. Iny namba resantsika zany satria dia vavao faran'ny herinandro zay député Alain zava-dehibe ny nambaranao teo zany niaraka tamin'Rina Rabe Mananjara ny amin'ny resaka fampianarana ny resaka lalana zany satria raha ho resantsika kely efa nanantsika moa député Alain Ratsimazafy teo ny hoe variana amina foto-drafitrasa zay ataontsika hoe manaingo tanàna na mametrapetraka fotsiny amin'izay mety hoe mety sarina ny anaram-pitondra izay fotsiny ve ny fitondrana ankehitriny zany fa ilay foto-drafitrasa lehibe satria raha miresaka lalana manko zany tsika ny lalana no lalan-drahany teo karena dia avy hatrany ny fantatry ny olona raha vao resaka lalana dia hoe tamin'ny repoblika voalohany zany tamin'ny repoblika faharoa tena nanao zany ary indrindraindrindra ny président Ravalomanina atao anatin'ilay toiziny lalantsika dia mety ho sahirakirana ny sasany mandray an'izay mety hoe mitodika any amin'izay resaka lalan'izay ve sa resak'inona sa dia mametraka foto-drafitrasa hafa misy ny amin'ny hoe manara-penitra io efa mifakafaka tsika rehefa miresaka manara-penitra tsika dia lasa anjorom-bala izy
ny nampalahelo tamin'ny faran'ny herinandro iny a dia raha nyresaka momba n'izany lalan'izany reo mpitatitra satria victime ny RN2 zany araka ny nambaran'ny député Alain teo zany a de hoe sarotra ny mandeha ary raha manana fiara majinika zany a dia potika raha mandeha ny amin'ny RN2 iny a voaingana moa ataontsika hoe 3 volana lasa zay no nidina tany amin'ny lalam-pirenena faharoa ny tenanay ary nitondra fiara madinika fa tena sahirana ary nisy fahasimana ny fiarakodia zany na nandroso na niverina zany satria tena tsy mety tsony amin'ny lalana indrindra koa rehefa tonga automasina ianao dia sofa misy an'le lalana zay namboarina Ambatovy iny zany fa tsy afaka mandeha any amin'le principal taloha zany a dia Tanandava sy mahazo any mangarivotra sy miazo aty amin'ny lalana zay mahazatra barika 10 zany de voatery miodina zany aty amin'ny lalana zay namboariny Ambatovy zay mivoaka any amin'ny port zany de nanapohana bomba sy ny sisa ireo mpitatitra zany zay nanao fanairana satria ny mpampiasa ny lalana voalohany a de ireo mpitatitra zany na io mpitatitra amin'ny alalan'ny fiara vaventy camion na io mpitatitra amin'ny alalan'ny zotra nasionaly zay efa mba mireprendre zany na miverina manao ny asan'izay de nitondra ny alahelony ihany izy ireo hoe zay inge tsy mangalatra zay inge tsy mandrobe ary zay inge tsy manonga-panjakana araka n'le fatahorany ty fitondrany ty satria isak'izay misy maneho hevitra manko de efa mialoalo ao anatin'ny sainy ty fitondrany ty foana ny hoe saode ikitikitika an'le seza sy le finananay sy le sotra eny ambavanay sy le posinay angambany zany fitondram-panjakana zany a dia tonga amin'izay ianao moa tena nanaitra mihitsy député Alain-Tsimbazafa hoe tena aiza le resaka fikojakojana lalana satria lalana efa vitany reny no tsy ampy fikojakojany tahaka zany ihany koa ny route nationale 4 satria makany Mahajanga amin'izao fotoana zao raha tsy misy everana efa misy lalana mesimba ao tahaka n'izany koa ny route nationale 7 zay efa manomboka misy ratsy indrindrindrindra aty Ambositra mahazo Nambohimaso aty zay azo any Fianaratsoa zany fa varintsika zany raha tsy misy manaitra ohatran'izany de ohatrany hoe tena miasa le fitondram-panjakana satria mba manao colisée kely izy ohatrany hoe miasa le fitondram-panjakana mba manao an'le stady Bariam hoe fanaovany anarana l izy fa kianja be ny Mahamasina fahafantarany rehetra azy zany satria misy antony zany anarana zany mato mbola najanona teo antony ara-tantara sy antony ihany koa eo amin'ny lafiny zany hoe ny toerana mihitsy amin'ny akabeany de eo ihany koa le resaka hoe anao sekoly anao base opérationnel anao an'izao fa le tena lalana ny famezivezena mihitsy mipotika amin'izao fotoana zao mahita hoe mbola manana toy an'izay député Alain Ratsimazafy mialatsiny nitazomy kely vetivety ianao alohan'ny idiran'ny député Jerera Andrembolaina rehefa avy eo. Ia namana faniry anamafy kely an'izay aho hoe zo ary zavatra tena ara-dalàna ny fitakiny ireo mpampiasa lalana amin'iny route nationale numéro 2 iny amin'izao fotoana izao satria fantatsika tsara ny fa ireo camion zay mandalo de misy tokoa ny fandanjana eny an-dalana eny ary misy ihany koa ny fividianan'ireo solika zay vao mandeha reny camion reny ka efa mandray anjara mivantana izy amin'ilay latsakemboka amin'io le fer io zany na ny fond d'entretien routier ka ataoko fa rariny sitsiny izao fangatahana ataon'ny mpampiasa lalana zao ary manaitra ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministère fa efa tena tsy rariny tsony raha ny fahasimban-dalana amin'iny lalana makany Tamatavy iny eto amin'ny fandraisako mamaraparana fitenenana moa de ny makasika ny amin'ny lafin'ny finoana satria zava-dehibe moa no nitranga omaly zay andro anankiray ho an'ny fimbonam-be ny kristianina katolika ny fanamasinana ny eveka Randriana Tenena Gabriel zany zay hitantana n'izany diocèse ny Tsoromandidy zany miaraba manokana azo moa ny zahay eto amin'ny miara-manonja amin'izao fotoana zao ary ihany koa miaraba ny vahoaka ny kristianina indrindrindrindra any amin'iny diocèse ny Tsoromandidy iny satria dia resahana kely zany satria dia olona manana ny mahisy azy zany hoe évêque zany na ny monseigneur eto amintsika dia nahazo olomanga zany ny eo anivon'ny fianakaviam-be ny kristianina katolika amin'izao fotoana izao atreo angamba ny fandraisam-pitenenana afaty amiko namana faniry fa dia mbola
manasanareo mirahalahy moa zany mbola ano ihany a ity fandarana miara-maonja ity ary izay ihany koa nanaovana kopakopa-tanana ho antsika rehetra zay manaraka ny fandarana amin'ity maraina ity. Ya dia omendalana zany ny député Alain Ratsimazafy solombamoaka ny Madagasikara voafidy teny amin'ny district na Tsimorano zany tamin'izay fanazavany izay tamin'izay fitondrana lafim-panadihadiana samihafa izay satria dia zay le mahasolombamoaka ny solombamoaka miteny miresaka ary mampahafantatra ny zavatra tsara ho fantatra. Itsika moa zany dia miresaka foana ny zavatra eo amin'ny sehatra nasionaly fa ny mahasolombamoaka ny solombamoaka antsika zay atao anatin'ny miara-manonja ihany koa zay miaraka manentana sy mitondra ny fanadihadiana sy mivavao antsika rehetra dia misy ihany ireo zavatra tsara ho fantatra eny anivon'ny distrika zay misy azy ireo tsirairay avy eny zany. Ny vavao hitantsika ihany koa tamin'ity farany herinandro ity zany dia mbola mitoy ihany la état d'urgence sanitaire zany ao anatin'izay hoe ady amin'ity Covid-19 ity ary ny premier ministre lehibe ny gouvernement moa zany dia mbola nampahafantatra hoe miasa ny CTC ary amin'ny villageoire zany andoha tapenaka zany ary manomboka mailo isika ao anatin'ity variant zay mahoraka be ity zany dia indrindrandrindra ny variant delta zany marobe moa zany ny variant sudaf zay le natahorantsika teo sy ilay première vague tsokotra ny Covid-19 ary de efa miahy andray amin'izao fotoana izao ny rehetrarehetra ny fiainana ara-tsosialy nefa zay tena mitarika zavatra marobe mbola azontsika resahany zany satria ny resaka lafin'ny fizahatany Andriamatoa Prime Ministre ny resaka ny lafin'ny fahasalamana izy miresaka amin'ny lafin'ny fiainany vaoaka amin'ny akabeany ihany koa amin'ny hoe zao sy zao mety ho andraikitra raisin'ny fanjakana sy fifampiresahana eo amin'ireo sampana sy sehatra asa rehetrarehetra za lôzika zany satria dia tsy maintsy manana ny mesure d'accompagnement ny fanjakana manoloana mitony fihiboana tony ary mbola misy faritra moa zany mbola napetraka ao anatin'izay lafiny fitandremana zay raha nambarany teo amin'nivon'ny fitondram-panjakana omaly na ny distrika zany dia distrika Antananarivo renivohitra Tsimorano Avaradrano Ambohidratrimo Fianaratsoa ary Tsirabe voalohany zany ao anatin'izay fitandremana ny fihiboany zany marobe ny mbola tiatsika resahana amin'izany satria tsika moa efa nampahafantatra sy ny lazatra amin'izay hoe zany dia misy andraikitra sy fahadisoany ny fanjakana teo amin'ny fitantanana nyty valana aretin'ity sy ny lafiny indrindrandrindra zay fanetanana ny olona satria dia ny kajy politika no ny alolalana amin'le tena raharahara-pahasalamana dia lasa ambanin-javatra izay raharahara-pahasalamana zay dia zao hitantsika zao ny fiatraikany dia lasa miteraka zay fahavoazana ara-toe-karena sy ara-tsosialy mivaoka zay ara-tsosialy zay indrindra ny resahantsika eto mino isika fa manakambarana zany dia mitsejeriran-drembolaina satria izy ihany koa dia miserasera ho an'ny vahoaka ary miaina amin'ny fiainana andavanandro satria akoatra ny mahasolombava mba hoaka azy izay mifanerasera mivaoaka isan'andro san'andro dia mpiasa tsotra ihany koa izy manao ny fandrarana ihany koa izy ary mivezivezy manerana nosy député Jereran-Drembolaina miaraba tonga sondray eto amin'ny fandarana miara-manonja eto satsia izy ary dia miandry antsika mivaoaka rehetrarehetra zay ny raharaha amin'ny akapobe ny lalovana teo daholo na ny fampianarana na ny fitaterana na ny fahasalamana fa ny lafin'ny ara-tsosialy tena tsy afaka misaraka amintsika mety manakambara amin'izany ianao indrindra ity resaka jirama ity député Jere. Ya misaotra betsaka na fitenenana ary manatitra ihany koa ny arahaba ho an'ny vahoaka rehetra zay mijery izao fandarana zao na ny eto an-toerana na ny avy any ivelany ary manao kokoa manokana ihany koa ny vahoaka eto amin'ny district Navaradrano ary indrindra mioditra mpanajana noho ny atao hoe fiaraha-miory amin'ny namana zay namora itapo ihany koa ny tenako dia manaraka izany ihany koa dia manao kokoa an'ireo mpiaino miara-manonja elaela mihitsy ny tena tsy niakatra teto amin'ity fotoana ity na dia tamin'ny fanomboana ka dia anisan'ny nandray anjara mavitrika kanefa noho ny fandaminana sy noho ny didy sy andraikitra manandrifiny tsiraray dia tsy maintsy manaraka zay fandaminana zay. Marina tokoa ny teneninao monsieur Faniry amin'ity resaka jirama zay tena mahatonga resabe eny anivon'ny fiarahamonina sy eny anivon'ny sehatra rehetrarehetra zay atao hoe iseraserany teny zay ny tena mahasolombavambahoaka dia tena fandray mivantana amin'ny vahoaka eny fotony mihitsy
ka io zavatra io de efa netiko tany fotoana fandraisam-pitenenana tena anivon'ny anteny miram-pirenena tany fionana tamin'ny gouvernement satria rehefa nanao zay atao hoe fanontaniana zay napetraka amin'ny vahoaka noentin'ny tena zay a de tsy nahitam-balina le izy rehefa tsy hahitam-balina zany a dia izay no mahafinaritra amin'ny atao hoe isindrisehatra ohatrany tony ahafahan'ny tena zany a mbola mitondra zay etaeta amin'ny vahoaka zay a eny anivon'ny mpanatateraka sy eny anivon'ny gouvernement satria raha ity fandarantsika manokana ity a dia miaino an'ity daholo na mpanohatra na tsy mpanohatra faniry ary zava-dehibe zany satria rehefa misy mieno zany le etaetanao a dia asakasaka zay anatateraka sy tsy anatateraka izay atao hoe etaeta amin'ny vahoaka zay satria ianao raha fidin'ny vahoaka ianao a dia misy zavatra takin'ny vahoaka aminao koa ka zay fitakin'ny vahoaka zay rehefa tsy voavalinao a dia anjaranao zany mieritreritra amin'izay fotoana zay ka fanontaniana mipetraka tamin'izay dia ny hoe ahoana marina fandehan'ity jirama ty a indrindrandrindra amin'ny resaka voltage ny courant zay jifain'ny mpanjifa satria maro zavatra simba eo ihany koa natao hoe fatapahana lava vokatr'izay hoe tsy fahampin'ny voltage ny courant io zay satria raha amin'ny faritra vakadrano iny amin'ny sabotsina mena ty amin'ny faritra ambonorina sy ny manodidina dia rehefa tonga ny eo amin'ny 9 fito arivo eo a dia tapaka ho azy jiro nohon'le tension ambany de ambany eo zany le olona tsy mahita vaovao de menomenona miantso anao izy na firy député am'sao de mbazo atsona ny jirama ohatr'ohatro ary nataon'ny teny zany kanefa tena koa tsy avita iantso isaky metsika eo fa dia ety am'tony sehatry tony zany no ampitaina zay afatra zay hoe mba tokony ho jerena manokana tompoko zay lafiny tsy fetezan'zay a eo anivon'ny jirama sy ny fanjifana ohatra zay io ny amin'ny faritry lasoro iny a aty amin'ny fokotany Ambatomalaza Amboroy sy ny amin'le hoe Androka sy lasoro ray manontolo Ambodrazaka sy Ambodivoanzy koa de iaran'zay atao hoe tension midina be zay efa nanantona ny tompona andraikitra ny jirama de zay ny jirama tena ko tompoko niaraka tamin'ny ben'ny tanàna ny tantaran'zay zavatra zay a ndresaka an'zay ary nangataka mihitsy hoe mba hosoloa ireo tension reo kanefa hatramin'izao a tsy tanteraka ireo zavatra reo a inona ny antony nefa raha ny atao hoe fikarakarana ny jirama aty anivon'ny atao hoe subvention ny jirama aty amin'ny tetibolam-panjakana dia ny jirama ny anisan'ny tena hoe engarana mihitsy kanefa any amin'le resaka atao hoe famatsiana any amin'ny mpanjifa dia tena atao hoe zéro raha hoe araisina ny note zany ka tsy zarizary zay ny azo anambarana azy faniry a ka ireo zany tokony mba jerena manokana mihitsy ireo zavatra ireo manarak'izay koa dia aty amin'le resaka relevé na compteur zay tena mahatonga resabe satria le mpanjifa ndray any lasa manao le relevé ahoana moa zany rangaty raha ohatra ny asako zao tsy havitanao an'zany ny tenako de tsy afaka manao le relevé rehefa tsy afaka manao le relevé a de lasa mitombo x3 x4 indimy inefatreny a ny facture tokony alohako no alefa ny jirama lasa manao ny asan'ny jirama nefa ny mpanjifa tsy namena fiofanana manokana anao an'zay atao hoe fanaovana relevé na compteur zay tsy omena karama manokana koa izy na hoe mba hoe ataoviny relevé fa enanay fa rafaratsy ny ko ny vidinjironareo raha zay de ngamba mazoto dolo na ny olo-pirenena tsirairay re miofa hofanana ary zay anao an'zay zavatra zay ka mila jero efa an'zay zavatra zay a satria zavatra tsy de mety loatra raha ndraikitra menanao a ahilika ao any amin'ny hafa mazava be fa tsy araky ny tokony ho izy zany ny atao hoe fitantanana ny anano hoe fanjifan'le olona ihany ko eo anivon'izay atao hoe jirama izay a fa mila jerena manokana impiry moa zany no soloana ny atao hoe tale na ny directeur na ny ministra ny isany zavatra zany a inona le tena antony a tena hoe tsy mahamezany rareo fahafapo ny mpanjifa na ny rano zany a na ny jiro zay tsy faina ihany ko zany a kanefa araka le teny anky teo de hoe subvention jirama de tena hoe tsy tapaka mihitsy a ary tsy maintsy apina foana isaky misy tetibolam-panjakana lanina ao amin'ny anteny meram-pirenena io ka mila jerena manokana zay zavatra zay a fa raha izao kosa ny zavatra iaina amin'ny vahoaka foana dia mipetraka mihitsy naraka nambarany namana zay teo aloha hoe le tsy fahaizany patana mihitsy ve
no tena mibahano anatin'le izy ka raha ohatra ka tsy hainao le mitantana an'le zavatra de ampitray fahasoany amin'ny hafa zay tokony mahay mitantany ary zay koa mbola idirako any amin'ny atao hoe resaka sosial zainao teo zay satria tena anay koa de tena ao anatiny hoe tena miatrika amin'ny vatana an'ireo atao hoe olona sahirana satria ny solom-bavavahoaka zany maro na solom-bavavahoaka tsy ao anatin'ny atokotika Madagasikara na any amin'ny solom-bavambahoaka ny maro anisa manaraka amin'ny fitondrana dia mino ary matoka fa mitovy amin'izany daholo hoe am'dimy maraina de efa misy olona miandro tompoko ambaravarany solom-bavambahoaka isanandro resaka tsy fisina resaka tsy fananana asa resaka aretina sy ny karazany kanefa tsy zay ny asa ataon'ny solom-bavambahoaka fa n'olona le fanjakana tsy mandany ndraiky iny dia lasany tena no tsy maintsy manao zay nefa na izanona zany de tsy maintsy hoentina foana ity anivony toneanao manjiry tsony hoentina eny am'izay olona tokony andray an'izay zavatra zay zany ny zavatra zay etaeta amin'ny vahoaka rehetrarehetra zay ka tsika hiezaka hiala amin'ny fahantrana tsika hiezaka hoe mba ilamina andro fahalemana ny tany zany efa de miteny namana faniry fa raha ohatra ka mbola foto-davitrasa goavana ny eritreretina ho atao izy moa ny hividy an'izy ireny tsy vahoaka majinika tompoko ny afaka hividy an'ireny zavatra ireny eo ihany koa ny atao hoe tsy fananan'le olona asa ary io tsy fananan'ny olona asa io no mahatonga ny tsy fandripalemana sy ny atao hoe alabotra isan-karazany satria tsy mihinana le olona noana le olona nefa izy mba te hiasa koa izy zay tsy fananany asa zay nefany maniraka anazy makany amin'ny zavatra hafa ahoana zany ny fomba hidivana amin'ny tsy fandripalemana anjarany rehetrarehetra mieritreritra za ve ame solution fanjakana efa manana programme anasany efa tokony manana solution am'zandro zareo eo ihany koa ny aty amin'ny resaka hoe tsy fisina sakafo iny amin'ny tontolo ambanivohitra tena mampalahelo tsy resaka ny any atsimo na mbola mety ho resahan'ny namany eo aloha fa ny eto amin'ny manodidina ny tena satria ny tena solom-bavambahoaka vao vita eto avaradrano ny eto ambany masoko aloha ndre zay koa na izany naty zany koa mijery ny Madagasikara amantolo koa ny tena koa satria solom-bavambahoaka Madagasikara ihany koa de reo zavatra anankiroa reo zany ny ansisa mibahana inona zany no ahafahana tokony ataon'ny fanjakana zany amin'izany zavatra rehetrarehetra zany anjarany mieritreritra an'izay zavatra zay fa zavatra hita aloha de mahantra ny vahoaka malagasy ary tena miaina ao anatin'ny tsy fisina miaina ao anatin'ny atao hoe sakafo tapakibo ary be deabe ny vahoaka malagasy nefa mihinana an'izany hoe tena amin'ny hariva fotsiny mihinan-kanina na tena hoe tsy mihinana mihitsy koa izy anatin'ny ray andro iny zay namana faniry no atao hoe ao anatin'izay sosialy zay fa mbola hiditra ihany ao amin'ny resaka lafin'ny atao hoe fambolena sy fiompiana satria io koa zany ny faritra varadrano sy manodiditra rehetrarehetra de tena mbola miaino anatin'io zavatra io ary tsy ny varadrano sy ny manodidina ihany fa Madagasikara ray manontolo mihitsy mbola atao hoe 80 isanjaton'ny vahoaka eto amin'ity fireneny ity de mbola tatsah daholo zay indrindra horisantsika mihitsy zay rehefa aveo député Jerry Radrimolaina fa mahakasika an'ilay Jirama resahanao teo tena hitovizany be sy ny maro raha ny zava-misy rehetra izany manko ny olana manko tena nanantena zavatra betsaka ny vahoaka malagasy tamin'ny taona 2012 sy 2014 ary rehefa nisy fitondrana teo aloha talohan'izay anekaran'ity fitondrana ity de nieritreritra hoe tena ho avy lay Messi tena namboatra n'izany Jirama zany tena hanova tanteraka ary ay zany resaka hoe délestage sy panina teknika tsotra zany hiazosovena tsara ihany zany fa le teo aloha ny tena tsy nahitantana ary tsy nanana n'izany dravitra matopaika zany de samy nintso natoko io an'izay natoko sy nino zany tamin'ny 2012 sy 2012 sy 2014 ka nanjo ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia mepotika zany orinasa mpanjakana izany satria raha ny hitatsika zany dia matetika aloha zany ny tale général ny Jirama no be dia masom-bahoaka hitatsika zany tamin'ilay facture zay nataony Jirama zany amin'ny hoe ny eo papana roa na telo
amin'ny mahazatra ny vahoaka amin'ny akapobeny. Le mahazatra moa zany de efa tsy hitanao ntsony hoe mahazatra fa de efa midangana ny facture satria de efa ambony be zany ny vidianana ny vahoaka ny consommation zany kilowattheure na jiro zany. Dia raha tsaroantsika lay be dy tany Tomasina le tale général ny Jirama hoe amboary io facture io, de tonga andray le taty aoriana rehefa nisy an'ity Covid-19 ity zany dia nisy le fatapatapahany jiro de hoe tsy mandefitra amin'izany ny fitondram-panjakana fa ain'io anefa ahoana no misy an'izany jiro tapaka zany de zany ny zava-misy eto e. Nefa tsy andraisana fepetra le Jirama na tena marimarina kokoa angambany de hoe tsy de tena manana mahay mizy ve le fitondram-panjakana manoloana le orinasa Jirama raha miseho amin'izao fotoana izao satria raha ny tsy fahaiza mitantana sy ny fahasimba-pitantanana sy ny olana zay miantraika vahoaka amin'ny vatana zany de hoe efa tokony tsy amin'izany toeran'izany tsony ny mpitondra mitantana amin'izao fotoana izao. Tsika moa rehefa tsy miteny tsony ny hoe lay minisitra tompon'andraikitra zay miandraikitra mivatana amin'izany departemanta zany zany orinasa raha mbola azo lazainy orinasa mpanjakana zany aza de betsaka no resaka aminy efa tsy miakatra anatina conseil ene zany minisitra tompon'andraikitra fa de mbola io hitantsika io zany hoe misubira zany sy victime amin'izany rehetrarehetra zany dia ny vahoaka malagasy foana. Isan'andro nefa de mahitsitsika hoe de indray fa misy lay karazana hoe pression ataon'ireo fournisseur zany amin'ny Jirama amin'ny raha voatara ny fahamatsinany zany hoe fandoavana ny lela vola satria dia misy an'lay termika zany lay fampiasana groupe lehibe zay mandeha amin'ny alalan'ny gazoal koa anatin'izany zany ane no mitroka ny volan'ny apaham-bola ny Jirama io ray manontolo e. Ny fividianana an'izany resaka gazoal zany zay ahodina amin'ity resaka groupe ity fa isika nefa de manana tohodrano maro be député Jery mbola iresaka barazy ianao rehefa aveo resaka tatsa amin'ny famokarana zany fa itsika de manana tohodrano maro be mihitsy raha tsy resaka tsika ny andekaleka ny telomita tsy azo mpaniry sy ireo toerana maro samihafa kanefa dia tsisy fanamboarana zany de aleotsika manao an'ity resaka groupe ity aleotsika mbola mividy solika lafo nefa na le solika aza dia ny Jirama tsy mahavidy izay satria ny vola rehetra miditra amin'ny Jirama dia alany amin'izay fournisseur zay mankaty amin'ny solika dia tsy mahavidy solika ny orinasa Jirama dia tataovana tsosa dia ny fanjakana manao subvention dia raha manao plan de redressement zany hoe zao ny hitondrana azy dia tsy maintsy mbola jerevany conditionné ny eo anivon'ny mpamatsy volantsika zany miditra foana ao anatina conditionnalité amina foelazena crédit ny resaka Jirama na orinasa hafa zany dia zany mahapotika antsika amin'izao fotoana izao dia lasa mivarotra faty antoka le orinasa Jirama lasa ihany koa simba zay tsy ho simba ao anatin'izany ary na ny fitantanana mpiasa ara dia lasa tsy hitanao hoe makaiza sy makaiza ary zany fitantanana mpiasa zany koa mbola hitantsika taratra maromaro zay indrindra fa maromaro ihany koa amin'ireo mpiasan'ny Jirama no manana raharay eny anivony be anko sy mipaky ane député Jery Randrembolainy andrasantsika hoe aiza reny raharaha reny moa amin'izao fotoana izao ary etsy andaniny koa moa zany de ny extension illicite amin'ireo mpangalatra jiro amin'ireo mpanao an'izany raharaha zany de mahapotika an'izany orinasa zany tena potika tanteraka zany nefa anisany tena mahafirenena amin'ny firenena ny fananana angovo matanjaka zany. Tsika moa zany tsy fantatro le téléphérique moa zany andeha amin'ny angovo sa andeha amin'ny herin'ny masoandro le izy fa raha ny angovo ampiasaitsika zany de tsy araka an'izany mihitsy zany moa karazana nofinofy ihany zaraina indray isak'izay manina zany zay zany karazana ataontsika hoe filazana ny zava-misy amin'izany tontolon'ny orinasa Jirama zany mbola maro be ny azo resantsika raha io Jirama io fa iverena keo le député Jery lafiny ara-tsosialy tamin'ny zoma lasa teo raha nandalo teto ny député ny firaisana faharoa Andreana Sostansy na député Rastany tena niresaka mihitsy amin'ny hoe tena ity resaka fambolena sy fiompiana ity de tena tokony ifatohany zany fitondram-panjakana zany fa ny zava-misy aloha zany de tsy mifantoka an'izany fitondram-panjakana fantatsika anie zany ary ny mamevana ary izy ireo ny mpandraraha vahiny amin'ny resaka importation raha zao fijerevantsika zao satria raha taloha tsika tamin'ny fanjakana rehetra teo aloha de hoe amokatra vary isika ary anana fahavitatena ara-tsakafo ary tamin'ny tateorina rehetratsika de tena nametraka an'izany hoe mila
manao fambolem-bary amin'ny endriny vaovao ary misy mihitsy arakajy hoe mahavita zao taonina isaky ny hektara itsika ary de nisy mifampihofanana nisy ihany koa ny karazana fifaninanana natao ho an'ireo tatsara rehetra zany a zay manao an'izany fambolem-bary zany ary nisy karazana vitrine vao tamin'ny faran'ny herinandro teo zao nahita zany misy vary tsara tarehibe avy any Analavolo vary tsipolotra zay tsy fantatry mponina any zany a tena tsara le vary mena naseho tamiko le izy a ary niezaka mba nahandro alizy fa tena tsara le zany hoe le tatsaha malagasy a tena ezaka tianao zavatra tsara fa eo an'ilay fitondram-panjakana zay maka ny andraikiny zay manko ny ahitsitsika hoe ny fitondram-panjakana zay ny mepahefana de manamora ny fiainan'ny vahoaka amin'ny akapobeny isan'andro ny ataony zany fitondram-panjakana zany ary mila mametraka n'zany politika fampandrosoana sy fitantanana ny fiainan'ny vahoaka zany ka izany zavatra zany ahitantsika taratra am'izao fotoana zao zany zao de meritra ny rano nikopa tena meritra ary ianareo avara-drano sy atsimon-drano a de mahita taratra am'zany zavatra zany ary mahita an'zany hoe tena lasa voatery miandrorana zany tsika nefa fantatsika fa anatin'ny ririny zao a efa dila ny fotoam-pahavaratra efa miasa tany ny rehetra ny baraza nefa zay mety hoe nianterana tam'izay a dia betsaka ny simba betsaka ny tsy lavirary a député Jery miaina ny zavamisy a mihino a fa ny zavamisy iainanao hoe ny avara-drano de iaina ny vahoaka malagasy mihitsy ny am'izao fotoana izao sadritra namana faliry hiditra kely an'ity resaka politika ako satria fiainam-pirenena moa zany de miainga avy any amin'ny resaka politika foana satria tena koa de mpanao politika eo ny fahavoazan'ny olona zay mieritreritra hitondra firenena satria taitaitra fotsiny eny de natositosiko ny olona fotsiny eny de tsy malala tsara inona marina ny zavatra hoetiko ampandrosona ty firenena ity tonga am'zany ty ataoko hoe fitondrany ity tsy mamenatra anay miteny an'izany satria tena atao anaty fanoherana dia rehefa misy zavatra tsy mety de tokony tsy hoekena zany zay zavatra zay satria ianao raha hitondra firenena de mila jerena inona daholo ny marary an'le vahoaka aizy amin'ny fomba ahafahako hitondra nyty firenena ity inona ny fampandrosoana hoetiko ahafahako mitondra nyty firenena ity makany amin'ny atao hoe fialana am'izay fahantrana zay de zay no antony mahatonga ny zavatra ohatr'izao satria na mijery ty ivelany raha ho an'ny olona ty ivelany ary misy namana ihany koa tafaresaka tamin'ny tena de hoe ohatra ny tsy voafehin'ny prime ministre tsony ro membre ny gouvernement rehetrarehetra zay eo ambanin'ny fifeheza satria samy manao zay tany kibony araka le teneninao atao hoe misy tsy mamonjy conseil des ministres eo ihany koa mety atao hoe tsy manakolazaina na tsy manana zavatra hoentina satria ohatra voafehy aty amin'ny fahefana ambony aty zany le zavatra tokony andraikitra omenan'ny ambaratonga ampahefana rehetrarehetra any amin'ny gouvernement isaky tsokady any amin'ny ministera midina hatrany amin'ny faritra sy ny atao hoe commune ihany ko zany zavatra rehetrarehetra zany mila jerena mila fatarina alohan'ny hitondra firenena zany ianao fa raha vao tsy malala an'izay etaeta ny vahoaka sy zavatra manjoa an'le firenena ianao fa te hoe zaozao fotsiny de ohatr'izao ny zavatra efaran'le firenena ohatr'izao ny zavatra efaran'le vahoaka maro eto amin'ity firenena ity de izany zany tokony ho fantatry ny mpitondra hoe reo vahoaka reo nge efa miainao anatin'ny fanitrana ary eo moa zany ny zavatra mampalahelo kely hoe rehefa misy olona tena milaza marina avany ny zavatra faritra italiana avany amin'ny toerana zay misy azy ihany de lazaina foana fa manaratsy fitondrany ianao lazaina foana fa manakihana fitondrany ianao nefa zavatra iainan'ny olona le izy ary zavatra tena mampalahelo de ny hoe reny zavatra tena hoe maharary ny olona zavatra tena hoe tsika hoe tena mamono ny olona reny tena ohatrany hoe hodin'ny fitondrana tsy hita tsy fantatra hoe tsy mahita vahaolana avy izy afa mamahan'le olana na tena tsy hainy le zavatra tokony ataony mba entiny jerevana andreny olona reny zany ka hiditra ty am'le resaka fambolena sy le resaka fiompiana zany ny tena koa marina mihitsy faliry fa ny tenanay ty amin'ny district Navaradrano de tena mahita ny atao hoe tena fanatran'le olona ary tena memahantra le olona noho ny antony hoe efa fivelomana sisa no ahafahan'le olona mamelona ny ankonany ny fambolena de sy ny fiompiana miompy izy misy mangalatra le fambolena te amboly izy
fa le fifehezana n'le rano zay andraikitsy ny apipa zay zavatra zay sy ny agriculture de tsy mipetraka tsolo le izy inona ny tena antony vokatry le fanotorana tany ve eto amty Tananarivo sy manodidiny ity le lemaka manodidina zany sa le tena hoe tsisy teti-bola manokana tsony any ministèren'ny agriculture afahandrareo manao le curage le tatatra rehetrarehetra satria YouTube io nandeha teny ny faritsy Ampitatafika mihitsy ako de nandalo teo de tena tafaresaka tamin'ny vadiko mihitsy hoe ritra sady ty rano ty nefa io rano no tena manondraka ny avaradrano atsimon-drano sy ny avaritra defa ny Tananarivo rehetra kehitriny nefa am'izao le rano efa tsisy voanomboka ikonokona mafiketsa zao ny olona nefa ny rano zany efa azo lazaina efa manahirana sady rano eo ihany ko nefa ny jirama fa piditra reo zavatra reo zay mampiasa ny mandriseza mampiasa ny YouTube ihany ko fa mpiankina mihitsy de ny rano jirama hatramin'izay fa tsy maharaka nefa zao zany le izy de efa tokony ho jereva ny fanjakana manokana mihitsy ny hoe ahoana ny fomba fifehezana ny rano satria le fanjakana am'izao fotoana zao ohatra mivarina fotsiny ty resaka Covid ty moa zany atao hoe famezatsindry ve sanatriavana fa io izy efa tsy maintsy iaina ny rehetrarehetra io fa ny zavatra atao mbola idirantsika moa resaka vaksiny asintsika resaka kely eo fa tsy maintsy iainana io fa ny fiainana andavanandro ny vahoaka koa tokony eritreretina fa tsy hoe nisy ny vaksiny de atao foana ny amianaka-pahasalamana idina ny frontiera de miaina ao anatin'le hoe valanaretina foana zany ny fiainan'ny olom-pirenena tsirairay efa tokony azakazaka tsika ny fidadavana sy ny fivelomana mifamezana ny olona sehatra tsirairay mba ahafahany mamelona ny tenany satria ny fanjakana nge tsy araka sosialim-bahoaka itsony nandeha reny tosika fameno reny nandeha reny atao hoe fanampiana teny amin'ny lafiny rehetrarehetra zeny fa be de be tsy nahazo fa zay akaikikaiky teo zay olona nanohana anazy ihany no mahazo alizy fa le olona tena tokony isitraka tsy misy zany zavatra rehetrarehetra zany ka zany rehetrarehetra zany zany mila eritreretina ary za te hisitona ny sain'ny olom-pirenena rehetrarehetra hoe tsika ry vahoaka malagasy rehefa tonga ny fifidianana de aloha tena mijoro amin'ny hoe fandraisantsika ndraikitra manoloana no avitsika am'izay resaka hoe fifidianana sy hoe olona rehetrarehetra zay eritreretintsika hoe hitondra an'ity fireneny ity indray alohantsika tena mieritreritra tsara fa mampalahelo manko hatramin'izay za tsy teny hoe hatramin'izay fa tatoato dia ezahana ampahatrana le vahoaka malagasy de avao rebirebena amin'ny famomezan-javatra sy famomeza fizarana vola de tsy mahafantatra an'le rapitso rafaka pitsitsony nefa le fandraisana kely an'iny zavatra andrebirebeny le olona zay amitaka anao iny no atonga anao any anatin'ny kizo anatin'ny lavaka mangitsikitsika ohatran'izao de avy eo tsika nefa sahirana amin'ny hoe afahantsika manavitra le firenena indray atao rinato zany ka zay rehetrarehetra zay na manafaniry mila fehezina zany le atao hoe aty amin'ny lafin'ny tatsaha satria barazy reo de tsisy mpikarakaratsony ny ministèren'ny agriculture nefa de manana teti-bola manokana amin'ireny hoe fatatanana sy fikarakarana an'ireny barazy reny fanamboarana na hoe fikolokoloana ihany ko eo ihany ko ny fanaovana curage zay raha ty amin'ny faritra avaradrano moa misy antena dia ataoko hoe iny manomboka eto Alaroby miakatra makany Didina ka amin'iny tonga hatrany Vavafolo sy aty Namiana rehetrarehetra iny mipaika hatrany Ambohimangarova dia misy kanal anankiray zay tondra ny rano mamatsy rano miala avy aty Abitsopo aty Tanjombato iny pakatra any amin'ny mahazo akany amin'ny Vavafolo any iny zany tokony mbo jeren'ny fanjakana manokana koa ohatra zay keo aty amin'ny faritra Lasora eo Ambohimanambola eo Ambatoky Batoubitsa eo Ambohimanambola eo zany am'le Atangirika misy barazy anankiray koa zany mamatsy an'ity tambadry matratra manarivony hektara manko ny manomboka Ambohimanambola Masindray sy midina hatraty mahazo aty amin'ny ilany atsimon-drano aty Dorodosy aty ny rano vatsiny le ao Atangirika eo io koa zany io barazy io mila amboarina fotoana fa tokony anamboarana io barazy io koa zao amin'ny andro maintany ohatra zao zany fa io tena mamelona le fambolen'olona na aty amin'ny lafiny legioma satria Lasora sy Ambohimanambola sy ny Masindray io de tena mamatsy legioma na Tananarivo renivohitra kadinandrina koa ohatra an'izay mila jerevana manokana daholo le zavatra reny fa tsy ho variana fotsiny aty amin'ny fanaovana foto-drafitrasa zay tsy mahasoa amin'ny vahoaka malagasy ka
zay no atao hoe teny kely avy tiamiko andre matofanitry fa mena fitenenana kely ndray ianao amin'ny zay indrindra zay moa zany no miara-manonja hitantsika amin'izany hoe ny solombavambahoaka atsika dia maîtriser ny zavatra tena iaina ny isan'andro san'andro ary zay nge ny asan'ny solombavambahoaka dia ny mitantara zay ohatra zany zay nyresany tamintsika zay ny sany député Jerry atsika zay ny amin'ny hoe aiza ny lala mibarà satria tena raha izao zavatra zao zany ny mitohy amin'izao fotoana zao de tonga amin'ny fanirian'ny sasany ina moa fanirian'ny sasany de hoe manao importation foana zany tsika fa dia tsy afaka ny amokatra ato anatin'ny tsony zany ary rehefa tsy afaka amokatra ato anatiny mazava ho azy dia tsisy ny exportation zany dia sahirana le fiainan'ny firenena amin'ny akapobeany zany ary de indrindrandrindra le vahoaka le lazaina fa 20 zalo zany efa tsy mintsony am'le 20 isanjato ny tsatsa satria tena efa mihoatra lavitra amin'izay le zava-misy amin'izao fotoana zao itsika tsy raha miteny an'izany de tena tsisy resaka culture de la haine mihitsy zany na incitation zany na désinformation zany resantsika zany fa tena filazana zava-misy amin'ny akabeany satria miara mahita nge-tsika hoe délaissé ny social-mbahoaka amin'izao fotoana zao député Jerry fa saika lasa miazakazaka mampiseho zavatra ray anary-tsaromana fotsiny ny fitondram-panjakana dia lay tena fiainavoaka amin'ny akabeany tena tsy misy manohatra mihitsiny zany hoe anao kianja mibarea zany ianao tsy misy manohatra mihitsiny zany hoe mety anao ianao am'izay tenen'izay tetika asa tana masoandro fa zao hoe mialohan'izany dia ahoana ny lahara-pahamehana satria dia vola be tsy toko tsy foroana no lany lanina am'ireny ary reny ara dia tsy voasoratra ao anatin'ny teti-bolam-panjakana io teti-bolam-panjakana io dia soratana de mbola akarohany eo anivon'ny ministera amin'ny vola io amin'ny alalan'ireo hetra marobe ary de misy ny aide budgétaire koa rehefa avy eo zany aide budgétaire zany dia mbola anisan'ny manosika ihany koa ny toe-karentsika zany amin'ny lafiny akabean'izay ny ivadiantsika kely ny zava-misy any atsimo député Jerry mety anakambara kely ianao mahakasika an'izay rehefa avy eo rehefa mivadika kely tsika satria tsy am'ty adevitsika ity zany sy ty fanazavatsika ty tsy mamaly misy tsika akoriny ny hevitry ny ray aman-dreny anankiray izay naneho heviny tamin'ny fahita lavim-pirenena tamin'ny faran'ny herinandro teo zany satria dia nisy ray aman-dreny avy any atsimo zany ajaitsika ary tena apetraka tena maray aman-dreny lehibe azy mihitsy zany ray aman-dreny zany satria izy raha teo moa zany dia ao anatin'ilay filakevitry ny fampihavanana malagasy tena ray aman-dreny be fa nytitsika mba resahana fotsiny député Jerry de hoe inona no mampiazakazaka amin'ny fitondram-panjakana hampanao communication aman'olona maromaro zay avy any atsimo any dia positive am'le hoe tena efa tena manao any ny fitondram-panjakana ary miaccuse an'lay inona moa zany lay reportage zay nataona mpanao gazety teto amintsika zany ary de lasa raha ny faran'ny herinandro teo de miaccuse mihitsy amin'ny fanjakana frantsay tsika tsy miaro an'izay fanjakana frantsay tsy avoakan'izany tsika fa tsika kosa mba miteny am'le hoe indraindray le zavatra ataonareo fitondram-panjakana rehefa te hanamary teny anareo dia trop de communication lasa mamono anareo le izy ary miridiculiser mihitsy le izy satria fantatra ny zavatra tianareo atao de ny amin'ny hoe te hiteny anareo fa ianareo no tena nanao zavatra indrindra ary tena miasa indrindra any amin'izany atsimo zany zay ihany ny zavatra ao an-tsainareo fitondram-panjakana rehefa miresaka ny any atsimo fa adinonareo ny amin'ny hoe efa nisy ezaka marobe eny nataon'ny fitondrana amin'ny fandimby teo député Jerry raha resaka tany atsimo zany mba nanao zay vita ny fitondrana rehetra amin'ny fandimby rehetrarehetra teo ohatra tamin'ny deuxième république ohatra nanao AES nanao amin'izany resaka plaque solaire voalohany zany tany Jafaro Andriamatoa Deratsiraka ary nisy ihany koa ny ezaka taty aoriana amin'ny fametrahana an'ireo karazana toadrano maromaro zany ahafahana mamatsara satria ny rano ny olana tany tamin'ny andron'Andriamatoa Zafy Albert dia nisy ny fanalalahana tsara ny lakan-drano Dabara tsarotsika zany ary nidina isaky ny fokotany mihitsy ny président Zafy nijery ny zava-misy amin'ny fiainavoaka zay le nanaovany Madared mba nahafantarana zany io fidinana ifotony io de efa nataon'ny filoham-pirenena io ny tety fokotany tany ifotony tany ary nanamafisany an'ilay asa nataon'ny
US zany tamin'izany famatsinany rano zany ary niezaka nanamaivana de tsarotsika tsara tena nisy démocratie participative mihitsiny député Jerry Randrembolaina tamin'izany andron'andriamato professeur Zafy zany hoe aleo ny rehetra miara mifanentana de nanaovana téléthon ny tany atsimo samy nahatsiaro an'izany ankamitsika ary tsy téléthon de hoe tena hoe mandavataona fa deux passages rehefa misy ary saika tamina commune sy fokotany vitsivitsy no nisy izany fa rehefa tonga le taty amin'ny 7 nakaty isika dia io ny zavatra iainantsika président Ravalomanina nge nametraka an'izany vitrine zany tany nametraka fanamby ary zay le antony nanaovana sorgo zay le antony nanaovana an'le hoe ndaotsika hianatra tena ambolovary nandefa an'ireny amin'ny tena endriny tsara reny mihitsiny ary nomena fampiofanana reo piopy zany mba hay amokatra n'ireny osy sisa amin'ireny hoditra sy ny karazan'ireny zany mba hoe hivadika volaingana makany anivon'ireo tatsa zany nanamboatra ary nanalaka an'ireny baraza rehetrarehetra eny ahafahana mamatsy zany andreo vahoaka tany atsimo zany samy mitondra ny anjara biriky ny rehetrarehetra ary nanatsara ny lalana zay tany atsimo nosy fitatsika taty etapin'ny Orombe sy ireo lalana rehetra zay aksa tany ary nanao ny ezaka rehetra amin'ny lafiny fandripahalemana mba ahatonga le hoe hilamina ny vahoaka tany atsimo nosy tany zany nametraka sy nanatsara n'izay fitaovan'izay zany ary tateorina nisy any nataon'ny fitondrana hitatsika le hoe ahoana ny hijerevana ny bamangoty sy ny sisa ohatrohatran'izany zany fa rehefa mahita an'le fitondram-panjakana ianao de ohatra ny fafany le fitondram-panjakana daholo hoe tena tsisy ny nataony rehetra fa izy ohatrany hoe tena nadio be milatsaka avany ambony avany dia mpamonjy ny any atsimo dia rehefa nenonko moa zany mba niezaka kely any zany hoe ndao mba enona moa inona moa zany ty lazainy ty fitondram-panjakana ty fa tena hoe tena manao izy tena miezaka izy de mba miverina meno an'le archive-tsika tamin'ilay fidinan'ny filoham-pirenena tany atsimo tany amin'ny volana oktobra de meno an'le caravane du sud dia mijery ny zava-misy amin'izao fotoana zao de hoysika tohatra mepira ihany le situation fa tsisy fiovana fa ny zavatra namaika an'le fitondram-panjakana fotsiny de hoe tena hanova ny pejy aty atsimotsika zay manko ny kabary nataon'Andriamatoa Filoha tamin'ny volana oktobra tany tena teo aloha de zatra nangatakatsika sy ny toloram-potsiny tamin'ireo mpamatsy vola fa amin'izao fotoana zao tsika tena isika mihitsy no andray an-tanana tena hanao zavatra ngeza be tsika ale voara tonga taty amin'ny caravane du sud anao to mbola misy ezaka ataon'le mpanampy ihany le mpamatsy vola ihany ahafahana manao an'le caravane du sud sy indrina na manafaniry no zavatra mampalahelo amin'ny hita amin'ity firenentsika ity raha misy zavatra nataony fitondràna anankiray na filoham-pirenena anankiray teo aloha nefa zavatra masoa an'le firenena sy masoa an'le vahoaka aminy dia foanana miaraka amin'le tsy eo amin'le toerana tsolo le olona nefa izy zavatra foto-javatra sasany petaka iny na iny zavatra atao hoe programme anasy iny tokony ho toy izy iny zay fanjakana aty aoriana ary zay anisany mampanjoso ny firenena any ivelany fa itsika zany rehefa hoe tsy tiako ty olo ty miala teto de zavatra natao miaraka miala amin'iny daholo na zavatra masoa le firenena araka le toetsaina zany no mbano anatin'izay zavatra zay io ane tsy mila mandoka tena zany ianao tsy mila manao communication zany ianao fa ny vahoaka de ampy mitsaranao rehefa mety ny zavatra ataonao masoa ny vahoaka mitsara ny zavatra ataonao nampanohatra raha mety hiara-dalana aminao raha zay ny zavatra ataonao fa ianao koa mba mila maimieno ianao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay hoe rehefa misy fitaraina nataon'ny olona na misy zavatra marina alefan'ny olona eny aminao de anjaranao mba mandray an'iny amin'ny lafiny tsara fa tsy amin'ny lafiny hoe mpanohatra namenty nefa mety matsoa an'le firenena de ataonao hoe ratsy foana koa le zavatra nefa ataony ihany koa ngely izy teoriny ka zay le zavatra manahirana ho ary le teneniko anao teo fa raha io atsimo efa nisy io ary efa nitsara io tamin'ny andro filoha Marc Ravalomanana io efa na ny olona tany rehefa namena an'ireny osy reny namena an'ireny tondramevo to moa misy taraika aty Tsimbazaza aty efa hoe jerena mihitsy satria inona zavatra mety any amin'ny tany io na fiompiana na fambolena de efa nieritreretina daholo zany zavatra zany tamin'ny fotoan'androny kanefa nohon'le zavatra nyseho tetỳ ananana taty de tsy hita daholo na le an'ireny zavatra ireny araka le tenenina teo hoe foana niaraka tamin'le fialan'ny président Ravalomanana teo amin'ny fitondrana le zavatra nasoany ny faritra atsimo iny tamin'izany fotoana zany ka miresaka ny ty atsimo ty ianao hoe misy ny fanenjehana amin'ny mpanao gazety France 24 angamba raha tsy diso ako famoahana vaovao mpanao gazety ne manadiady
ary miezaka am'mpanao gazety mba tsy asaringotra anazy tsy hoe ilaza vaovao mari-potitra fa tsy hoe vaovao enoeno fotsiny teny fa tsy nasiana fanamariana zay zay zavatra fafantatra mpanao gazety zay fa matoizy namoaka an'le zavatra reny de hita hoe zavatra tena marina le azy hita teny am'sary efa tsy sarina mbamboarina kosa le izy tsy dirako lavitra be ary tsy miaro an'le mpanao gazety koa tsy andraikitra zavatra fa nytiano tenena anatin'izay fotsiny hoe raha misy zavatra marina aza toerina le zavatra raha hitanareo fa masoa ny fomba hitondrana an'le firenena zany le zavatra zay hitan'ny olona ka anjaran'le fomba fitenenana moa hoe atsipony tady ny pony malala moa atsipony teny ny pony malala atsipony tady ny tandriko ny omby anjaran'zay mandray an'izay zavatra namana faniry fa raha ny zavatra misy am'izao fotoana zao aloha dia hita hoe averiko foana zay mimahanitra ny vahoaka malagasy ary matsapa tena fa tena sahirana ny olom-pirenena tsirairay de hiditra kely fotsiny am'le resaka vaksiny namana faniry satria resa be koa izy am'izao fotoana zao satria vita le andeha amin'ny voalohany isy ve ny andeha amin'ny faharoa sa tsy isy prime ministre moa zany ny teny fa isy amin'ny volana aogostra ny andeha amin'ny faharoa Covishield ve sa Johnson 165 000 doses mbola tsy fantatritsika zany hoe firy marina fa zay zany aloha ny filazany fa ny zavatra tiako ambara anatin'le izy fotsiny teny hoe tokony sitraka ny vaksiny daholo vahoaka malagasy ary raha ohatra ka hoe hiady amin'ny aretin'io tsika de tsy misy akoatra ny vaksiny tompoko no ahafahantsika mandresy an'io ahafahantsika miatrika amin'ny fiainana isan'andro indray fa raha ny akoatra zay zany dia efa nanandrana zay te hanandrana efa milaza misy mahay zay na milaza fa mahay fa tsisy naomby akoatran'le vaksiny zany ka aiza ho aiza zany no fanomanana ny vahoaka malagasy izy indray no andeha le deuxième vague ve no votaina sa hiditra indray amin'ny vague voalohany manaraka indray tsika zany am'ireo vahoaka marobe zay mbola tsy sitraka zany dia tokony hojerena zany ahoana sahady ny ano andaminana an'izay zavatra zay satria raha ho avy eo amin'ny volana oktobra any vo anentana ny olona indray sanatiavana ahoana ny fomba anaovana an'ireo zavatra rehetrarehetra reo sy ny fandaminana de ohatry ny anahirana ihany zay zavatra zay ka fanontaniana petraka ny eto de ny hoe mba tokony ho ampy ny vahoaka malagasy ve le vaksiny ho afarana sa de hoe ity indray aloha ny andiany manaraka de miova indray le izy satria raha le zavatra teo le Covishield na le AstraZeneca le filaza anazy raha tsy diso za moa tsy de nianatra dokotera loatra médecine loatra ny fahalalako anazy dia nisy resabe teo vita le izy de nisy resabe hoe tsy eken'ny vondrona européenne indray ty vaksiny ty ka raha zavatra tsy eken'ny ny any ivelany zavatra ho ataontsika indray de inona indray zany zavatra mety hitsanga fa raha anao ihany de ataovy tsara ohatran'le hoe fomba fiteny moa am'izao le hoe manara-penitra namana faniry mba ataovy am'le manara-penitra koa le vaksiny sitrahan'le malagasy mba le eken'izao tontolo zao ary mba masoa an'le vahoaka rehetrarehetra zany zavatra farana fa aza atao an'le zavatra mampieritreeritra ny olona sy mampitaitana an'le vahoaka malagasy tsony le zavatra ho ataontsika zany ino communication ny fanjakany satria na izy arany dia hoe timide tsy nazoty izy tamin'iny vaksiny iny de lozika amin'ny fomba fijeriny izy ary de zarany aza nisy an'iny zavatra nataony frantsay iny de nylalina lovany teo tonga de nyravana aingana lay vaksiny le olona mbola nilahatra vaksiny teny amina na toerana samy hafa zany zay saika mbola anao zay vaksiny zay nefa de nisy le fanentanana iny moa zany tateo aoriana mivay ihany le satria dia mahazo ny toky teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria ny vondrona européenne mihitsy aza sy ny teo anivon'ny Nations Unies izy dia nanao an'izany vaksiny zany nampiseho hita maso fa ao zany AstraZeneca ihany iny zany fa lay communication moa zany ny fanjakana io izy io fa ny prime ministre iny zany ny teny an'izay dikan'izay zany fa resy lahatra izy anie zany satria fatany fa ho mafy be ty variant mandehandeha eto seroty ary era-tany koa de mametraka am'izay hoe zay tsy vita vaksiny
de dikan'izay zany hoe na efa nisy vita mangingina tany ambadika tany parsi ozy ny fitenenan'izay par silence fa zao moa zany a ohatrany misy filazana ihany zany am'izay lafinjavatra zay a de ho hitantsika eo mifandehana mbola hanakambara am'izay ngamba namana manaraka indrindrandrindra rina arabe mananjara rehefa tonga ny fotoana satria manakambara izy ny vaksiny iny zany a am'izay fahafantarany amin'ny fanadidina nataon'izay fa te hiverina kely hoany tsimo fotsiny a député jery zany satria lay nyresantsika teo ny amin'ny hoe lay fitondram-panjakana zany de mametraka sary hoe izao fitondram-panjakana zao tena anovapezy any tsimo mihitsy ary tena izy nanao fa ny teo aloha 80 taona very ny 30 taona dia tsisy dika ny fiaraha-miasantsika zany ohatratran'izay manko le filazany hoe ohatrany levona fotsiny ohatrany sira ozy izy ny filoam-pirenena zay ny zava-misy a tamin'ireo fanampiana nefa mbola miaina sy misitraka izany tsika am'izao fotoan'izao re aide humanitaire am'ireo organisme humanitaire samy hafa zay miasa eto amintsika manao ny asany ane zany mpamma sy ny FAO zany any atsimo hatram'izay ny ONN ny office national de nutrition io mbola misy asa maro be hiarahana am'ireny mpiombonantoka miaraka Madagasikara reny na fotsiny lay assurance arka zay ahafahana zany mijery sy manampy am'ireo ponina any atsimo zany nitetika asa fiavota tsy mandeha ho azy zany fa misy fiara-miasa daoly am'ireo mpiara-miombonantoka amitsika zany rehetrarehetra zany ny UNFPA zay mamatsy sy manome ny ezaka eo amin'ny tontolo ny fahasalamana am'ireo CSP de any atsimo any dia fiarahantsika miasa ampamatsy volo zany rehetrarehetra zany fa tsy hoe nangataka fotsiny tsika de niandro tolorantsika tena nila fanampiana avy tamindreo tsika mba nanalefaka am'izay hoe zava-misy any atsimo zany fa tsy azo ditsika tsitsy zany na hoe tonga de rano any an-damosiny ganaganaka hoe satria le fanjakana dia te ampiseho hoe izy zany zao no tena hanao zavatra any dia voafafa tsinona daholo ny rehetrarehetra teo aloha zay manko le tseketsika tsika hoa tsy avoka mihitsy ny am'zay zavatra nambarany ray aman-dreny tany hoe zao no nataon'ny frantsay sy ny sisa amin'ny accusena sy ny karazany tsy midrany tsika amin'ny resaka raketa fa fanazavana techniquement sy fanazavana ara-géografika dia tsy ampy mihitsy ny rano any atsimonosy ary tsy vitany tsy ampy amin'ny alalan'lay ino hoe tatadrano sy ny rehetrarehetra zany fa eo ihany koa le ranorana le mirotsaka any atsimo zany a de tsy ampy amatsiny azy de misy any eritreritra zany avy am'ireo teknisiana samy hafa hoe tena misy an'io rano matsaboka io sy ny ranotsira zany hoe ny ranomasina zany tokony avadika ho rano fisotro ny any firenendehibe de efa manao an'izany de pitejery io atsika mpanaraka miara-manonja hoe io ranomasina io a de avadika ho rano fisotro madio ary de misy samy miketrika ihany koa hoe ahoana ny taritana rano avy aty tadrany de hoe misy manao ny pipeline projet ana pipeline zany anie efa elany zany fa tsy hoe ty fitondram-panjakany ty miresaka amin'ny FAO dia FAO makaty ambovo be androsiny sisa de hoe izy no anao an'izany efa nisy étude ela be nataon'ny technician zany ary naninona no safidy any FAO de hoe efa nisy étude zany nandeha tao amin'ny tany atsimo nosiny raha miresaka tsika ny any atsimo efa nisy forage maro be natao tany ary zany nataony fitondram-panjakana teo aloha tamin'ny andr'Andriamatoa Ravalomanana zany hoe ahoana ny ahafahana mikaroka rano de nisy any projet na forage maro be reny nisy ezaka fanalefahany zany fa tsy voatonga ianao akory ny tam'de 724 de mieritreritra ianao hoe de anova mipejy ny any atsimo mipejy miova aloha de mipotika ny any atsimo mekereny vahoaka tsy fisitsakafo tsy fanjaritsakafo ary tsy fahampininy zay tena hoe rano fisotro madio sy tsy fisinasa zay mipejy miova de miala any atsimonosy ny ponina any am'zany toerana zany fa nga nisy phénomène remena bila tamin'ny fitondrana amin'ny fandimy rehetra teo aloha zany anie tena mihoatra na tena famonona mpiarabelona mihitsy zany phénomène zany fanapotehana mihitsy zany satria lasa miala am'le tanàna raha misy olona tena manana kolotsaina ary manaja an'izany kolotsaina zany reo any amin'ny faritra atsimonosy reo ary tsy mahafoy miala am'izany tanàna an'izany satria mametraka ho zava-dehibe ny fiainany sy ny kolotsainy sy ny tena hoe fiarovana an'izany tanàna zany fa zao tena tratrony tena tsy vidiny ary zavatra mafiny mianjady am'ireo vahoaka reo de voatery miala izy de raha miteny zany fitondram-panjakana hoe tsy voatery angataka tsonitsika tsy voatery miandro tolorantsika sy ny sisa de zao hitatsika io
ataovy ara ny ezaka rehetrarehetra va ny fitondram-panjakana raha miteninareo hoe manana fanampy 3 zay sy tetika 170 de eo zany ny solombavamboaka moa ny teny am'izay hoe aiza daholo zany ny ahitanan'zany lelavola rehetrarehetra zany am'izany mitetika asa 170 zany ary raha miresaka ny hoe nde anao zay hoe fotodrafitra asa ery sy ny ery eny tompoko mety ilainy zany fotodrafitra asa zany akoatry ny lalana zay tena ngeza be ary efa nisy étude natao arainy 12 arainy 13 arainy 10 fa tsy tongatonga ho azy koa zany fa ny zava-misy de hoe inona ny mahamaika sy inona ny zavatra hitanareo hanomezana fahafahapo le vahoaka ny antsimo satria de tena ao anatiny tsy fantsaretsakafo ary ny taolana mifonoditra tena mampalahelo de mampalahelo ny sary avy any antsimo de pitejeria tsy fidino atsika mahita an'izany zavatra zany fa manam-pirofo satria misy lanceur d'alerte maro be tany antsimo ary misy olo-mavoakana nanazavana zany ny zavatra misy any Tsiombe ny zavatra misy any Bekily any Belo ny zavatra misy any Ambosary any Fotaka ny Tampolo sy ny sisa rehetrarehetra zay any amin'ny faritra Atsimonosy iny dia tena hoe mandona ny fo zany satria tena lasa ohatrany hoe misy fiparitahana lay kereny nefa taloha tany de saika faritra kely sy commune ray na roa na telo raha be indrindra raha nisy an'izany fa zao izy dia saika mihitsiny lay faritra telo Anosy Androy sy atia Atsimo Andrefana de atosehan'izany rehetrarehetra zany de mampalahelo zany ary raha miresaka am'izany tsika tsy mitenkorony tsika hoe de faly tsika mahita fa hoe zany zava-misy fa le fitondram-panjakana zany de ozy tsika hoe ozy le fitondram-panjakana zay nge tena tsy matory Andriamanitra rariny zany aleonareo tsy atory am'mihitsiny satria nahazo vahoaka sy nametraka fitokisana aminareo re vahoaka tany Atsimo reo rozy tena mitsemboka mihitsy zay mitototo mariny zany tompoko aleonareo hitsemboka mihitsiny hikaroka vahaolana amin'ny Atsimo satria nomen'ireo vahoaka tamin'ny fitokisanareo ary raha miteninareo hoe izahay anie de tsy mitsahatra manoezaka mihitsy hikaroana amin'le volan'le front propre interne ato anatiny rariny raha teo zany satria tena nijaly reo vahoaka any Atsimo reo ary tena nanao ny ezaka rehetrarehetra reo vahoaka reo nametraka anareo teo ka atotopeny mérite salaire ozy ny fitenenina zay jererandrembolaina amle hoe zay mba nanome fahefananareo kosa tompoko azo atodiana lamosina ary aza ampijaliana le vahoaka tsy hoe nareo miteny hoe tsy mbola nisy nitodika aza atao tsony le resa be fa tena avadio asa fa zany zavatra tsy mivadika kabary tsy mivadika asa ataonareo zay mahapotika vahoaka malagasy député jererandrembolaina nanomboka tamin'ny 2009 mihitsy raha natsikatrinareo no nanomboka nisiny hoe niakatra be zany le tsy fandarit-sakafo tao Atsimo tao zany sy le kerera zay ny azo ilazana anazy no niantony reny remena bila tamin'ny fotoan'androny reny raha fahalalako anazy teo ihany koa ny napiny tataorina tato zay raha mahafantatra tsy de nisy fijerevana manokana loatra ny zareo reo akoatra n'ireo nitenenina hoe mpamma sy ny ONN zay nikalakara azy teo zany fa rehefa tena hoe tafiditra lalina le kire zay voataitra le fitondram-panjakana ary zavatra mampalahelo le zavatra ohatran'izay zay le teneniko hoe mila mijery sy mahafantatra ny zavatra misy aloha zay vao miroso am'izany hoe tatana firenena zany eo ihany koa zany ato am'le hoe zavatra tsy nisy hatramin'izay ny ainana ny hoe mpitsoponena anato anaty hatramin'ny natsiro vaokasena mbola tsy nahita hoe mpitsoponena anaty eto Madagasikara fa zany zavatra zany fa tena hoe miantra amin'ny ain'ny olona mihitsy efa tsy zakan'le olona tsony mihitsy de zay mahatonga lolo hoe mitsoponena nany am'izay tany andehanana amin'ny fotsiny ny rahantsika ireny olona fa nandalo teto Antananarivo zavatra mampalahelo fotsiny zao hoe nakaizy ireny olona reny amin'izao fotoana zao mba nisy nikarakara ihany koa izy ireny sady hoe nandalo teto fotsiny de nandeha tany am'izay nalehany tany reny zany mba tokony jerena manokana mihitsy momba an'izy ireny sy ny tany indrindra ny amerenana an'ireny olona reny any amin'ny faritra ny eviny zany koa no tokony eritreritry ny fanjakana hoe jerena hoe ahoana ny fampandrosoana ny toerana ny elan'le olona sy ny karakarana an'io de reny olona reny zany tsoponena reny averina eo amin'ny toerana misy anazy mba hisitrahany ndray ny fananany sy ny arenany rehetrarehetra zany zay zany ny zavatra tokony horesahan'ny fanjakana fa dia tapitra moa fotoana zay andraisako fitenenana namana fanitry fa dia misaotra antsika rehetrarehetra misaotra ny teknisiana ihany koa misaotra ny mpiaino rehetrarehetra ihany koa ary dia manatitra ny
zay atao hoe fametrahana kokoa kely zay tena koa dia miraso atsika rehetrarehetra samotain'Andriamanitra mbola ho avy ihany amin'ny fotoana manaraka monsieur Faniry. Zay indrindra député Géry Randriambolaina voafidy tetsy amin'ny disika Navaradramo moa zany député atsika zany tena samy manana ny anitra ho azy ireo solombavambahoaka Madagasikara atao anatin'ny miara-manonja satria de misy be ny tanàna inefatra ny fandimby député atsika Natsimorano zany misy mpampianatra mpikaroka mpampianatra misy nianatra momba zany marketing sy ny management sy ny fitantanana zany teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny solombavambahoaka atao anatin'izany miara-manonja izany ny tiako Madagasikara misy solombavambahoaka ihany koa zay manao ny fandrarana na amin'ny endriky ny fandrarana ankabeny zay mitatana orinasa sy ny fandrarana zay tena hoe manao ny famokarana mihitsy zany misy ny mpisolo vava zany rehetrarehetra zany tena hoe tsy de tena hoe solombavambahoaka zay noho ny zava-misy fotsiny de tafatafapetraka teo fa tena hoe nisy ny fametrahana sy fijerevana zay hoe andraikitra sy toerana lehibe nisy an'ireny solombavambahoaka reny dia mipetraka reny solombavambahoaka atsika ireny ary misy de efa tena solombavambahoaka inefatra mihitsiny teo amin'izany andraikitra zany raha any amin'ny toeram-pampianarana zany rina any an-dakilasy raha zany hoe doublon na triplan zany tena mpianatra tsy mahay zany fa aty amintsika zany rehefa hoe voaray fantelony na fanefany zany dia tena mahay zany ary akasitrahany vahoaka satria ny vahoaka no mitsaran'izany miveriny rina Rabe Mananjara mino fa mbola ano izay fanadiadiana sy fanazavana zay tsara ho fantatry zay rina Rabe Mananjara. Ya toy ihany ny fandarantsika moa zany atao anivon'ny miara-manonja araka izany efa maro ny zavatra nresahana teo ny resaka lalana, ny resaka fampianarana, ny resaka kere sy ny sisa de efa natsidika teo ihany koa Faniry niaraka tamin'ny solombavambahoaka ny resaka vaksiny. Za miteny aminao fa mampanao gazety dia tsy mandra ny saina fa tsy maintsy manadiady ary mpanao gazety mandehandeha tsika mpanao gazety mantsy misy karazany misy ny hoe eo fotsiny izy de miandry ny vaovao amin'ny internet sy ny sisa fa ny tena resaka kere mantsy nareo teo momba le hoe mpanao gazety namana vahiny iny zany fa ny tena hoe aindehibe ny fanaovan-gazety de ny fijerena ifotony mihitsy satria le mpanao gazety no maso mahita sy ny sofin'ny olona zay tsy tany an-toerana zay no izy ary na iza mianatra ny asa fanaovan-gazety de tsy maintsy mahafantatra an'izany hoe fototra izany amin'ny asa fanaovan-gazety zany amin'ny hoe fomba fitateranao an'izay le zava-misy izay ka izy io zany re fanamafisan'ny mpampianatra ary eto moa somary tondrako fanazavana kely hoe misy mahasamy hafa kely ihany ny atao hoe style ny anglophone ny américaine sy ny anglophone zany any Europe maneran'izao tontolo zao sy ny frantsay ohatra de eo ihany koa ohatra ny isika ty amin'ny tany andalam-pandrosoana satria raha ohatra ianao zao manao fiofanana ka anglophone mampiofananao américaine de ny azy tonga de mahitsy hitantsika reny raharahany tamin'ny Watergate namany tany États-Unis zahatra nafana be zany fa ny tenen'ny mpampianatra de tsotra ihany ny fiarovana voalohany any mpanao gazety dia ny fahamarinany vaovao sy ny profo zay zany le izy ka raha ohatra zany zay zavatra iny jerentsika na inona hoe sujet resahana de zay foana ny profo zay hoentin'ny mpanao gazety satria raha ohatra ianao zao mianatra ny atao hoe fanadiadiana lalipaka na ny investigation de fantatrao ny théorie fa raha mitany an-dalam-pandrosoana ianao tahaka ny eto Madagasikara de alao tsoroneto fa sahirana ianao mikaroka an'ilay vaovao zany satria le zava-misy mantsy le investigation mbola fanatsikafona izy ny tany ampianarana amin'ny resaka journaliste fanatsikafona raha nykere nefa ny resahanareo teo zany de hoe io izy io efa nisy hatramin'izay fa ny fomba izay hoe tanteran'ny mpanao gazety azy mety samy hafa raha zavatra karakiray no miseho
mpanao gazety mahafantatra hoe za mijery angle vary ry mpanao gazety ry mijery angle vary sinsisa ka izay zavatra hoe zany no tiana mafisina tsara hoe na resaka covid io na resaka kere io na resaka inona io dia ny pirofo foana no mitondra azy eto zany zao raha iresaka momba n'le ty resaka covid ty dia ny hitako hoe maninona moa no ohatrany hoe maisatra sy hoe miramina hoy ny fitenenantsika azy ny ferovana sy ny hoe fanentanana ny olona zany amin'ny resaka hoe miaro tena ny vaksiny ao anatin'ny fiarovan-tena ny barrière sanitaire isan-karazany kasibosy ao anatiny daholo zany fa maninona no misatra le izy mbola be dia be ny hoe tsy manao kasibosy mandana mankeny sotry fa feno tsy manao kasibosy hoe atsao ny ray metatra hoe mananotanina ny delta le anaranareo delta force i Chuck Norris ny ao an-tsain'ny olona delta dia hoe mampatahotra zany ary io tsy mitsitsy hoe delta dia nefa ny any zava-misy eto amintsika tsy arakarak'izay zany ny faharesen-dahatry ny olona zany amin'le hoe fiarovan-tena ao anatin'le izy dia eo indrindra zany no mametraka fanontaniana hoe ny delta tsy efa mananotanina zay toena hoe mahery vaika nefa ny zava-misy eto Madagasikara tsy arakaraka ny tokony hiatrehana an'le izy eto zany tonga dia miteny hoe hatrany voalohany mihitsy no efa vo hatrany voalohany mihitsy no efa tsy araka ny tokony ho izy ny fiatrehana sy fiomanana mbola tsisy ain'izany aretana zany teto fa ny teo anivon'ny mpitondra ihany no hitako raha za manokana zany no miteny amin'ny mampanao gazety indray ty hoe somary nanamaivana an'le izy alao aveto zany fa tsy ampafiriny pesta sy ny choléra io tsy ampafiriny zany anisy zany niaranainao zany fa fanakorontanana raha firesahana covid resaka tonga indray ny vaksiny reo mpanohatry zao no tsondromina voalohany zany ny communication nandeha teto ary le izy namana faniry amin'ny resaka journalisme ny communication na ny journalisme io dia ohatry ny fanafody double arme tranchant ny mpampianatra double arme tranchant hoe amin'ny lafiny indray zany mamono rehefa tsy voafehanao io ohatry ny fanafody overdose communication dia mamono anao io fa rehefa voafe le izy zany dia mamelona rehefa tsy voafe mamono rehefa voafe mamelona dia nefa zany le communication nataony teo anivon'ny mpitondra vao nanomboka mihitsy ty resaka covid hery taona mahery zay dia any amin'ny zavatra atao hoe nanana fomba filazany azy izy iny moa anjarany zay fa tonga dia iny no niraisan'ny olona tsy ampafirin'ny pesta sy ny choléra io raha vao tonga ny vaksiny dia aloha reo mpanohatra eo no tsondromina voalohany dia fa iza nefa zao manentana ny fanaovana vaksiny amintsika zao tsy ry zareo ihany ve miara-miasa amin'ny hoe ny tsy miankina sinsisa dia hoe ho avy indray zany zao ny hoe ny dozy 9 sy 9 sy rahetsy mahery zany dia ozy ny olona hoe fahahoana ihany araka ny tenen'ny Germain hoe fahahoana mariny ianao amin'ny voalohany miteny hoe tsy atahorany zao nefany lasa ianao indray no manao an'le communication hoe ho avy ny vaksiny sinsisa dia izay zavatra rehetra zay zany tsy hitan'le olona tsony zay atao hoe atao fa lasa za tsy miteny hoe manaonao foana fa lasa miaina fahatany zany ny malagasy ao anatin'izay zavatra ray noho nylay tsy atao hoe tsy fahaizana ve za hoe tsy fifehezana an'izay resaka hoe zavatra tena marina tokony ho tenenina amin'ny olon'izay any zany no tena hitako hoe mahatonga ny olana eto Madagasikara amin'ity resaka covid ity ny eo mbola tsy voafe tsara manantanina indray atsy ny delta dia tsy hitan'le olona tsony zay atao andy lasa ohatrany hoe maro no manaonao foana mandeha misy astuce kely any amin'ny Facebook zany dia zao no hoaniny dia mihinana dia zao ny tsy fa nefa resaka hoe raha miteny anao vaksiny raha miteny ianao hoe momba ny tenan'ny olombelona zany resaka saripady zany resaka fahasalamana YouTube koa dia mila précision zay io zavatra io satria resaka fahasalamana dia akoatran'izay rehetrarehetra zay zany momba nyty resaka hoe vaksiny ty ihany tsy araka ny tokony izy aloha ny barrière sanitaire misy eto Madagasikara amin'izao fotoana zao na nyteny raha mpitondra hoe ho amafisina izy io ho amafisina hoe nitonoana moa hoe avaradrano renivohitra ny atsimondrano sinsisa amafisina ahoana ao anatin'izay raha nijery baolina zao mpijery baolina tamin'ny Italie sy Angleterre alina
fa ngato nisy nanao kasiposy tsisy nanokasposy fa tonga 90,000 na sivialina ny zakan'io kianjany Wembley io a vahoaka tonga de rakotra ny tao inona ny tiako atongavana amin'izay tiako atongavana amin'izay de izao matoa zany ny tany Angletera izay firenena faran'izay tena entitra amin'ny resaka disiplinina reny zava-misy tao Wembley dikan'izany efa ambony be ny taux de vaccination an'ny tany Angletera na ny any Eropa mihitsy zay indrindra zay le izy ary ny mpitondra tany amin'ireny toerany reny a de tena hoe entitra hitantsika neny hoe confinement tany Eropa tena enjana be mihitsy nendry zareo alondrareo zany tonga de manao enjana be hoe ny fanapahan-kevitra dia avy eo zany a mahazo an'le vokany fa ny eto amintsika tsy ohatran'izay inona le hoe taux de vaccination raha reny zany ny zavatra anseho tao Wembley reny vahoaka marobe reny a azo atoka mihitsy fa tsy latsaky ny 50 isanjato farafaratsy ny taux de vaccination tany amin'y zareo de zay mahatonga an'ireny ampisesika niditra ny jery-baolina tao daholo ny mpijery ary na ny zafikely mpanjakan'ny Angletera ry i prince William sy ny vadiny Kate de ny zanankely a tsy nanao kasiposy satria ny endry zareo zany efa mipetraka tsara mihitsy ny matoa izy manao an'izay fepetra zay a mandray an'izay fanapahan-kevitra zay tsy manao kasiposy afaka tena miorakoraka sy ny sisa teny amin'ny tribune teny de efa trano voalohany azy nefa mandeha araka ny tokony ho izy ny fepetra izay tsy maintsy arahana zay zany ny zavatra tena hoe tsara ho mariana tsara mihitsy manaraka an'izay zany mba tiako amafisina koa amin'ity resaka covid ty eto amintsika de zao le hoe taremarika mivoaka za aloha mampanao gazety anazy za manokana tenako manokana de tsy resy lahatra amin'ny taremarika izay mivoaka eto Madagasikara momba ny hoe firy maty firy ny cas grave sy ny sisa satria mantsy reny taremarika iny lelan'izay na hoe taremarika ofisialy de fanontaniana mipetraka hoe mbola hatraiza le kapasité fanaovana teste eto amintsika ho avy indray zao delta io nefa ny an'le fomba anaovana an'le testa na ny fitiliana tsy araka ny tokony izy firy isanjato ny vahoaka malagasy tokony nanao testa kay nanao testa amin'izao fotoan'izao raha ohatra ka sahan'ny fanjakana no mamoaka an'izay taremarika firy isanjato nefa navita testa amin'izao fotoan'izao 25 millions isan'ny malagasy de ataontsika hoe raha manao kajy tsotsotra de hoe 25 millions zany a firy isanjato no tokony atao vaccine zany fa za samy teny fa no mbola abotsiko ara le izy samy teny fa tsy mihoatra amin'ny 10 isanjato azo amarininy zany nefa nisy ny fanampiana avy any velany ary na ny transparency internationale raha ny teny hoe tokony hazava tsara amin'ny vahoaka malagasy eny ny nampiasana an'le vola matapitrisany dolara reny hoe inona mary taiza mahoana ny fampiasana an'le vola satria raha hoe nandeha araka ny tokony izy zany ny fampiasana an'izay ary de tokony hoe tsotran'izao ny résultat fa ny olona manao vaksiny mbola vitsy tamin'ny président Ravalomanana nanao vaksiny tary Andraharo Nations Unies tao amin'ny Nations Unies de niteny tao ny mpiasa tao hoe avoavy nanao vaksiny président Ravalomanana sy madama nanao Ravalomanana zany tamin'iny fotoana iny de nitombo be ny olona tonga nanao vaksiny tenenindry zareo tao zay zavatra zay dikan'izay zany ilay fomba fanaovana n'ilay communication ao anatin'le izay ataondry zareo mpitondra de niteraka ny toe-javatra amin'izao fotoan'izao ho an'ny Algérie tompokoa dia miaina ara-dalàna ry zareo namana malagasy any no miteny fa ny tany Algérie zany de enjana be mihitsy ny fandraisana bepetra voananompoka ny eto amintsika moa de hoe tsy ampafirin'ny choléra sy ny peste de hoe zao ny vokany lasa manentsy tara foana amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra iza nefa no enjarana mivokatra zay rehetrarehetra zay ny vahoaka malagasy tsy akanavaka no mizaka ny tseranyaina eo ny vidim-piainana de tiako ny aretina tsy maintsy atrehana dia mampalahelo ny atao hoe zavatra iainan'ny malagasy ninninona fanazavana aloha de zay no zava-misy iainantsika ya efa maraparina moa tsika rehefa avy eo zany ry na Rabe Mananjara fa nazana zany ke ny zava-misy teto amintsika de misy aloka politika foana ny amin'ny fanapahan-kevitra rehesan'ny fanjakana sy eo ihany koa le fahatahorana indraindray le mety hoetsika kely samihafa satria raha na tsy arotsika de misy somary efa fietsehana kely matetetika tamin'ny taona 2024 iny satria manomboka miteny
samy teny lay vahoaka ary manomboka mitrotra eny amin'ny sehatrasa zay misy azy samy hafa teny de sauvé par le gong tsy hoe inona moa zany le izy fa de hoe nisy tampoka am'le covid-19 dia atao aloha no nyterenina atao anaty fiboana atao lay vahoaka malagasy de namoahana nyreny fanapahan-kevitra samy hafa ireny zany de reny narataraty reny lay fitaovam-piadiana tena enjana be zany zay napetraka tamin'ireny vavahady ny lalam-pirenena samy hafa ireny tsy miala lavitra ao amin'ny mety ho fatahorana ny endrin'ny politika zany zavatra rehetrarehetra izany satria ny fitondram-panjakana de izy de mahafantatra izy hoe tena tonga saina le vahoaka malagasy amin'ny fiainana iainana andavanandro mahafantatra izy fa tena te contester te hanohitra le zavatra tsy rariny sy tsy ara-dalàna atao am'le vahoaka malagasy fa mampiasa am'le fahefana kely samy hafa am'le fitandronan'ny filaminana izy sy le mafiasa n'lay resaka kely lalànany amin'io zao na hatrany anatin'lay inona moa no nampatanjaka an'ity fitondram-panjakana ity hoe niakatra teo amin'ny fitondrana ke de ny kilalao tamin'io resaka tambazotra sosialy io nanao serasera ny tao anatin'ny tambazotra sosialy zany fitondram-panjakana zany sy mipanohana azy de rehefa nisehatra tao anatin'io zareo nalalaka izy tamin'ny fanehoan-keviny sy mifanaovana kisarisarin'olona sy ny sisy ohatra zany fa rehefa tonga izy am'izao fotoana zao de mandeha le tsikera sy ny karazany dia izy indray no matahotra de firifiry moa zany reo azo lazaina hoe mpisehatra anatin'ny tambazotra sosialy sy reo zay mikirakirana mizara vaovao tena fehezany mafy mihitsy ao anatin'le resaka cybercriminalité tsika tsy miteny hoe manaova ny zavatra tsy ara-dalàna na mitenitenena foana ho an'ireo zay manao izany fa ozytsika fotsiny hoe raha mbola misy irika zany ho ataon'ny fitondram-panjakana hangezaina zany an'le vahoaka te hitrotra te hiteny de ataony zany rehetrarehetra zany fa zany mozytsika hoe mifangaro amina resaka covid-19 daholo ihany zany hoe am'le resaka faniboana io mba ahafahana zany manidy kely ihany aloha zany ny vava sy ny tongotra tsy hetsika ho an'izay mety mieritreritra an'izany parenthèse zay Rina Arabe Mananjara miazakazaka amin'ny fotoana tamin'ity an'ity dia ianao ngamba mety marana azy am'izay fa dia isorina aloha zany ny mpiaino sy ny mpijery atsika ny teknisiana de efa manao ny ezaka azotsika tsirairay avy isa-tokantrano ny fahazona ny miara-manonja ary dia isy ihany koa ny famerenana zany rediffusion amin'ny fahazotsika zany ara-dalàna zany somary nisy olana kely teo amin'ny connexion de zay ny nahatonga an'iny hoe tamin'ny vatana tamin'ny Facebook iny de somary nisy tapaka ny fandraisantsika azy fa mihitsika fa tokony fiverina am'loana zany tsy avy aty amin'ny miara-manonja zany rehetrarehetra zany fa manome fotoana indray zany ho an'ny rapitso Rina Arabe Mananjara mbola hanohy de amarana azy amin'ity fandarantsika ity. Eny ary toko lasa tompo avy tsy maintsy misy moa ny famaranana ny fotoana ary tezay ihany koa ny antsika namarana nyity miara-manonja tamin'ity fotoana ity rapitso dia mitohy ihany zany miara-manonja zany ary de efa tsidika sady fa anisany noresahanao ohatra ny rity resaka tsy fandriam-pahalema an'ity vonolo letsy alatretsy amin'ny endriny isan-karazany anisany ho isika fa mbola marobe ny loha hevitra zay ahoentina ho isaorana ianao naharitra hatramin'ny farana isaorana ihany koa ireo sehatra teto ny teknisianina marobe tsy voatanisa ao ambadika ao sy eto amin'ny studio eto dia samy tahin'Andriamanitra isika menakafy mankasitraka tompoko.